Vadin-jokiko. Zandrim-badiko. Tantara mitohy nosoratan'i Zara Ainga. Ho velomin'i Zoma Aminirina, Ralala, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa sy i Nanja. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika. Aro. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Andro voalohany. Dia izao foana izany ny fiainana aty Frantsa e! Irery lava tahaka an'izao? Aiza ka, efa mandeha aty anatin'ny alim-pandihizana avy mbola elah irery. Nefa miaraka amin'iza tokoa moa? Hijerijery no aleha tiako. Mba mijerijery ny fiainan'ny tanora ankehitriny dia izay. Ary aleo koa manapitra an'ity zava-pisotro haingon-tatabatra ity dia mody amin'izay fa alina loatra ka. Na tsy isan'ny mpitandro filaminana miasa aza rahampitso e. Mba nahazo fotoana hipetrapetrahana kely dia aleo foana miezaka mody alohaloha e. Manahoana elah? Afaka mipetraka miaraka amin'ilay eto ve za sa efa misy olona eto? Kay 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 kay. Zany hamonoan'ity tovovavy ity marina a! Zany no tena hoe mamo tanteraka. Shh! Aleo valivaliana fahatany eo fa za koa efa handeha e. Ie, mahazo ka. Sady efa handeha aho dia malalaka tsara ianao amin'izay ka. Andray kosa lesy e. Za ve lesy manatona eto dia elah handeha indray? Eh, tsy tiako. Ao fa tambatambaziko elah dia mijanona a. Dray. Inona koa ity ataonao e? Ao moa e. Mialà any fa aza misakorokoroka eo ka mahakamo ahy ity fihetsikao. Sao hanala baraka ahy eo. Ary rehefa tsy mahazaka toaka moa dia aza misotro e. Ka ialahy tsy tiako handeha ka. Eo moa e. Dia mba misy namana amin'izay. Eo moa lesy a. Aleo ialana ity fa sao hanahirana ka. Tony izany izao ilay mpanadala lehilahy amin'itony toerana tahaka an'izao itony e. Tena voany aloha izay maivan-doha e. Sady ikala toa efa mpiady mihitsy mantsy. Aleo ny tena manaja tena dia miala e. Hijanona ialahy? Ao moa lesy a. Azafady ianao fa maika a. Hay ao moa lesy a. Sady olona hafa antonona fa tsy izaho no voajononao amin'izao. Ary aza mifampitazotazona fa mandreraka e. Andraso moa lesy a. Za ange tsy maninona fa hiresaka fotsiny e. Sady za tsy hoe manaikitra akory ka tokony hisy atahorana a. Mialà hoa ianao fa aza mandrebireby ahy eo e. Mialà fa tsy. Any an-kafa mitady fa tsy hahita rirany aty amiko aty. Aza sendra an'izay olona tsy misy saina tahaka an'itony ka. Tena saika tsy napetrany mihitsy anie. Ko raha tsy ireny lehilahy maivana ireny aho ka ho tantahanao amin'ny resaka rendrarendranao e. Ary aleo miditra ao anaty fiara dia mody fa ny andro koa efa tena alina loatra. Hatory maraina loatra eo indray rahampitso. Efa mitebiteby koa izay raha zoky any an-trano any. Dry. Ny fanalahidin'ny fiara sy ny karatro aiza? Ny karatra maha polisy ahy koa. Ndray, nankaiza ary? Tato anatin'ity akanjo ambony ity izy fa tena tsy diso mihitsy an! Aza hitako ka lasa mpangarom-paosy marina an! Enga anie mba tsy ho izay an! Na tsy izany ary, aleo hiverenana jerena ao anatiny ihany ka. Tena tsy ho tafody raha tsy hita iny. Ary tao velona ianao. Malahelo ahy sahady ve? Izay ange ilay efa nilazako hoe aza mandeha e. Elah ianao andehanako fa tsy ianao mihitsy no nidirako ato akory e. Tsy vehivavy tahaka anao no handrebireby ahy eo. Fa misy zavatra very angaha? Nanadino zava-dehibe? Ary raha azoko tsara izany dia any aminao ny zavatra tadiaviko a! Karatra roa sa fanalahidy Andriamatoa mpitandro filaminana? Aza misangisangy ratsy ahy ianao ramatoa kely a! Omeo ny fananako raha tsy te hataoko an-keriny ianao. Aiza kosa dia hanao an-keriny e! Za ange tsy mila atao an-keriny e! Manaiky fotsiny aho. Fa ianao io ve tsy dia salama saina tsara aloha e? Sa misy fahavoazana? Hitsabo angaha ialahy raha tsy salama? Raha izay mantsy dia marary mafy aho izany ko! Tena sendrasendra ahy ity marina. Tsy misy andatsahana mihitsy ity. Aleo manao mody malefaka aloha ka. Sao mba izay indray no mety. Hum, ao moa re mba omeo ilay karatra fa alina ange ny andro e. Nefa mila mody. Tony koa sady tsy vadiny tsy zanaka nefa milaza maika mody. Enao ndray Rija dia tsy maintsy manatitra any io an. Aleo tohizana ihany aloha ilay mody adala fa aizany tsy ho droroko ity e. Omeko anao reto raha manaiky hanatitra ahy ianao e. Alina loatra ny andro dia araraotin'ny olona any aho raha handeha irery. Ary aza mieritreritra haka an'ireto amin'ny fihetsika mahery aty amiko fa tonga dia tsoko vonjy a! Zay a! Aleo mody ekena aloha dia alaina ny fanalahidy sy ny karatra dia mody e! Tiako ve ny hanahirana ahy eo e! Tsy mahalala an'i Rija? Ahoana? Mety e? Euh, eny ary fa mety izany e! Aleo fa ateriko ianao raha izay no mampilamina antsika e! Ok ary e! Ataoko fa tsy zavatra sarotra be akory izany manatitra anao izany an! Omeo aty amin'izay ary reny dia andao ary e! Ty ary aloha ny fanalahidin'ny fiara an! Dia izao, rehefa tonga omeko anao ny karatra rehetra. Za mantsy tsy paiso aho ka hoe omeko anao daholo izy rehetra an! Sady ny endrikao tonga dia hita hoe manomana zavatra hafahafa. Te hametsifetsy ny sipa an! Zay ary efa nolazaiko teo hoe sendra ny mahay azy ialahy raha Rija androany. Tena efa mpiady mihitsy ity ka. Inona intsony moa izany fa dia manaiky sisa no azo atao e. Aleo aterina vetivety izy dia mody e. Soa fa betsaka ny solika fa raha tsy izany dia asa no nahazo an'ity. Andeha sa tsy andeha tsika e? Efa hoe te hatory aho an! lavitra eto ny tranonay fa aza matahotra ianao e! Dimy minitra fotsiny dia tonga tsika. Ilay andro maizina fotsiny dia tsy afaka mandeha irery aho dia izao namandrika anao izao. Raha za ianao mangina ka. Marina e. Tsy faly aho manatitra anao fa antery fotsiny sao adinonao a. Raha hendry ianao dia mangina fotsiny no mety. Andray. Tsy dia mifankahazo loatra amin'ny vehivavy mpisotro toaka sy mamo mantsy ny tenako. Tch! Lany andro fotsiny aho izany teo nisary adala raha azoko tsara. Tokony tsy nanao sary mamo aho izany fa niteny fotsiny hoe atero dia izay. Sa tsy nandaitra koa raha izany? Tsy azoko ny tianao ambara sa. Tsy misotro afa-tsy ranom-boankazo andro any alina. Izany hoe tsy mamo velively araka ny fieritreretanao aho. Izaho koa aza tena kiriko mihitsy mandinika an'ireny vehivavy misotro ireny ko. Ohatran'ny hoe tena ratsy be izany an! Vao mainka tsy azoko an! Dia inona no nataonao tao raha izany? Maninona no nandeha irery anefa ny andro alina ianao tsy mitondra fiara? Mandalo olana izao ny fiainako dia tsy hitako izay atao e! Mba mahafinaritra ahy ny mahita tanora mandihy sy mikorana amin'ireny toerana ireny dia izay no nandehanako tao. Nandeha irery aho. Variana loatra anefa aho ka tratra alina. Dia izao ianao lasibatra izao. Za koa no adala fa tsy nahare fofo toaka teo a! Tokony tany dia efa fantatro raha nisaina kely fotsiny aho. Fa na izany aza tokony nanatona am-pahatsorana ianao. Ka efa nanatitra aloha ianao dia izay no zava-dehibeko. Eny e, na izany aza miala tsiny kely ihany. Tsy tena hoe misy tsiny fa mety hafa mantsy ny lalany raha niteny am-pahatsorana ianao. Ohatra hoe niresaka tsara. Dia nifarana tamin'ny fifanakalozana laharana finday na zavatra tahaka an'izany e! Eny tokoa e! Fa eto ajanona ny fiara fa tonga ary e! Dia amin'ny manaraka indray izany an! Veloma! Na izany aza Vola ny anarako. Eny ary e! Faly mahafantatra an'i Vola. Ny ahy kosa Rija. Ary omena laharana finday Rija? Vao maika tsara raha mety aminao. Efa zava-dehibe iny anarako iny e! Na i Rija aza ianao tsy afaka ho azonao miaraka amin'ny fandriana mafana sy ny valala manatody. Amin'ny manaraka indray raha mbola tafahoana e! Velomy Rija dia aza manadino a! Oay! Misaotra betsaka nanatitra na dia noterena aza vao afaka. Dia amin'ny manaraka aza be mokon-doha intsony a! Veloma ary e! Dia mba hafa indray iny ka! Dry, toa mbola misy jiro mirehitra ato amin'izao? Angaha mbola tsy matory Razoky? Ary aiza? Sa any ambony? Aleo antsoina e! Tovo a! Aty ambony ary se a! Dia mba vonoy ilay jiro ao alohan'ny hiakatra se fa kamo aho nidina any indray dia navelako nirehitra e! Efa maty ka! Fa maninona mbola tsy matory amin'izao e? Dry! Toa mamo se ato e! Sady mbola eo am-pisotroana mihitsy. Fa misy inona? Misy olana angaha? Humm, tsy mamo izany aho fa mba misotro fotsiny e. Tsy tena olana be ka. Olana kely fotsiny f'izaho mihitsy no mba te hisotrosotro e. Ary seto alina be vao mody e. Aza adinoina fa eto Toamasina tsika io an. Tsy tsara mody hariva be indrindra fa polisy se, be mpakahala an. Sendra ny tsy nampoizina kely fotsiny aho dia lasa alina be vao tafody e. Fa nandeha fiara aho. Tsy dia misy atahorana firy. Raha mandeha tongotra no tena ratsy e. Humm, na izany aza mba mailo andry zandry e. Izay aloha e. Tsy manana afa-tsy se aho. Dia mba saino koa ny hahazo an'i Neny raha misy mahazo an'i se aty a. Eny ary e. Voaray tovo a. Fa inona aloha ilay olan'i se teo e? Olana maha be resaka mantsy izy izany sady maha ray aman-dreny tampoka. Tantarao fa ity zavatra sotroiny ity tsy vahaolana akory. Io nareo rehefa tenenina dia mahita ny liana foana. Zay indray no lasa hoe be teny. Ary lasa matory fa tsy olana be zany e, olana kely. Vao maika tantarao raha tsy olana be satria vetivety dia vita amin'izay ny resaka e. Na inona mahazo an'se na inona dia ilaina mitantara amin'ny olona fa hafa ihany ny manana amborahana. Humm, eny ary e. Humm, manana olon-tiana izay aho any e. Efa niaraka elaela ihany izay. Tsy nilamina kely anefa tato ato noho izy efa tena te hampakarina ho vady hono. Za anefa mbola tsy vonona no sady sahirana koa. Dia lasa nisy disadisa kely avy eo taminay ry se. Nandalo tany aminy aho izao androany hariva dia tsy tratrako tao izy e. Antsoina tsy azo, tsy haiko hoe nandeha aiza. Ny hafatra nalefany farany koa tena fony zavatra hafa loatra e. Tena tezitra izy e. Raha izany tsy misy azon'i se atao fa miandry maraina dia mijery azy indray e! Rehefa afaka ny fofon-toaka satria izay indray no mety hitondra olana hafa. Dia ilay izy tsy hitan'i se indray mety ao ihany izy fa mamolaka kely fotsiny. Raha mi-vocal indray izy dia izao no tadidio a! Ny olona mi-vocal tsy voatery hoe maditra akory. Manana porofo amin'izany aho ry vao androany mihitsy. Humm, eny ry se, marina izany e. Aleo fa rahampitso aho miverina any aminy. Misaotra ry se. Matory aho aloha. Avelako se. Tafandria mandry e. Kay, kay, kay izany aretina andohako marina ka! Aleo miverina matory ihany aloha ka! Anefa amin'ny firy aloha izao e? Ah, teny efa amin'ny sivy maraina. Raha tsy inona ko mbola hatory ihany amin'izao ora izao. Aleo miarina dia mamonjy efitrano fandroana e. Hay efa taitra se tao? Nandalo tao aho fa se tena mbola renoka be a! Zany lazaina mamy indray no taitra aloha ve rangahy? Ise tsy nampandrin'ny alahelo angamba no mahatonga an'izany ko. Sy, avelao any izany fa aza mankamo ao se e. Eny ary e, avelao izany ho any fa ny aty tsy sangy a! Efa nandalo tany amin'le olon-tian'se angaha se? Niantso aho dia tsy nahazo e! Nandalo tany dia tsy nisy namoha koa. Aleoko mipetraka eto dia samy maka saina aloha e! Ilain'ny fitiavana ihany koa izany indraindray, samy mandinika ny tenany. Rehefa nahavita nandalo sy niantso foana ise nefa tsy noraharahiany dia mipetraha tokoa aloha e! Mihoatra ny tokony ho izy ny famolahany raha izany ka! Tokony mifandinika mazava fa tsy hoe iny dia tsy hita fotsiny ihany. Tena tsy mety mihitsy kosa izany e! Ah, fa avelao any izany fa efa niezaka aho fa anjara ny sisa. Izy akory tsy hoe zazakely ka hamaky ny lohako eto. Aleoko miaina milamina dia izay e. Tonga izy, raisiko raha tsy tara loatra. Tsy tonga izy, anjarany. Zany ka tovolahy marina mafy a! Matoky an'se ary ah! Zany ka tovolahy. Matoky an'se ary ah! Tsy olona iray no atao hanimba ny fiainana, sady sao mba zao manjavona zao no ataony fanao any an-tokantrano. Mafy ny hahazo an'se amin'izany a! Marina izany e! Vao miady dia efa ho raikitra ny ombay mitady, aza misy an'izany. Misy finday maneno izany ry zandry? Marina izany, ny ahy izany fa aleo jereko haingana aloha. Nataoko aiza ary izay alina? Aiza amin'ireto akanjo ireto moa no nanaovako alina izay? Tena mifangaro loatra koa izy izany ka! Ah, izay vao vao tsapako ka! Ity izy ity fa le antsona efa tapaka ko! Laharana tsy haiko. Tena tsy fantatro mihitsy ity. Iza moa no omeko laharana finday tato ho ato e? Humm, toa tsy nisy an! Huss, aleo mandeha mandro aloha e! Hono aho tsy neny ve ilay niantso an'se teo e? Elaela tsy nandrenesana vaovao izy izay mantsy an! Aa, dia tsy haiko mihitsy ilay laharana fa ity dia raiso raha mamerina miantso izy e! Andro vetivety aho aloha. Rehefa misy miantso dia ny bokotra maitso no tsindriana fa tsy ilay mena dia aleo no tenenina voalohany. Nense zany kosa efa tena fanaovana tsinontsinona mihitsy ka. Mba marina e. Lasa mandry fa tsy. Te hanao inona izany aho rehefa tsy mandray antso Rija? Sa mba te hanaitra azy hoe taiza aho no nahazo laharana ny findainy nefa vao nifankahalala omaly? Za aza tsy nety nanome ny hafa nampifily ery. Eh! Raha mba hainao mantsy fa eto tsy misy kisendrasendra izany an! Aa! Aleo averina antsoina amin'izay dia ho hita eo raha mandray. Aouu! Zay fa maneno kosa ka! Miandry sisa. Allô! Allô! Iza azafady e? Maty aho fa hitovy izany mandray izany. Allô! Tapahana. Soa fa tsy niteny fa nihaino tsara fotsiny aloha. Saiky ratsy iny an! Izay no ilaina mampiasa laharana hafa raha tsy izany vaky bantsilana teto sahady. Shh! Tahaka izay koa ny ovanarana rangaha an! Io ny ndry fa namerina ny antso. Ty vao ratsy. Ahoana ny atao? Sa avela? Shh! Aleo rangaha raisina dia henoina fotsiny an! Allô? Allô? Toa tsy misy miteny ô! Rija izay ka! Aleo valiana ihany. Allô, Rija? Izy io azafady? Niantso ianao teo fa toa hoe tsy nisy niteny hono sa diso laharana finday e? Vola ihany re a! Ilay tovovavy naterinao omaly ihany. Sa efa dino sahady? Dry! Fa taiza koa no nahazoanao ny laharan'ny finday-ako nefa tsy nanome anao akory? Tongava aty amiko dia miresaka isika e! Sady mba te hisaotra anao aho ny amin'ilay fanateranao ahy omaly. Naleoko niantso. Ho avy ianao? Ho avy aho raha toa ka lazainao izao hoe taiza no nahazoanao ny laharana finday-ako? Io indray. indray le be loha foana a! Aty re miresaka an'izany a! Tongava f'efa hitanao ihany ny trano dia asakasakao. Maninona nefa raha valiana eto izany e? Manjary tsotra kely dia tsy tiako e! Aleo mba atao hoe ianao mahazo valiny rehefa tonga aty dia za mba tafahoana aminao indray. Mba samy tombony amin'izay nefa mason-karena kely sady tsotra be. Aleo fa ho hitako eo ary e! Mandalo kely ihany aho raha afaka. Efa hoe asakasakao fa misy tovovavy miandry anao aty dia aza tonga raha mandry ny sainao any an! Zay fa mazotoa ianao. Zahy izany tsy ho tonga eo koa iny e! Mamolaka fotsiny. Na izany aza mahatonga saina ihany ny hadalako manao zavatra tsy misy tombontsoa ty an! Rija! Ao akaiky ao nga se? Ato ihany aho fa tsy aiza akory ka. Ary inona izany karakarain'i se izany? Manao sakafo atoandro aho io dia izay mihitsy ny antsoiko an'i se mba hanampy ahy na dia hanasa an'ireto vilia maloto ireto fotsiny aza. Sa misy zavatra atao se? Tsy misy ka. Ay. Variana mamaky an'ity boky adolantsento nosoratan'i Hobin ity fotsiny aho. Lalina ity a! Fa efa noana koa aho ka aleo samy miato dia miaraka manao raharaha amin'izay mba tsy ela be vao vita e! Hafa ihany mantsy ny hoe mifanampy e! Ny hariva aho vao mivoaka kely. Andeha hamonjy an'ilay tovovavy alina? Haka fisaorana moa izany e! Ary se mihaino resaka? Ah, samy hafa ny mihaino resaka sy ny naheno resaka kosa e! Teo akaiky eo se dia mba nisy voaraiko. Fa ny zavatra mahagaga ahy hoa dia izao e! Tsy nanome laharana finday azy aho nefa ananany ny laharako. Asa raha olona mahalala ahy io fa misangy ratsy ahy fotsiny. Fa ratsy angaha le manome fisaorana amse ka! Tsy hitako aloha raha za no maharatsy azy fa se ihany io e! Raha azo natao mantsy dia za no nandeha tany. Dia inona no lazain'i se ihany raha i se no mandeha any aminy izany? Tsotra kely izany ko! Hoe ahoana? Izao fotsiny lazaiko hoe ianao ve le naterin'i Rijamaly? Raha ianao hono dia mba meo ahy na ataovy amiko le fisaorana fa izy sahirana dia tsy afaka. Zokiny aho mantsy dia Manampy azy amin'ny zavatra tsy vitany, izay fotsiny no lazaiko a! Aiza kosa moa no dia hoe tsy vitako no ho any fa mba hafa fotsiny ilay hoe izy mahalala a! Mbola an-tery koa aza no nahatonga hanatitra azy fa tsy sitrapoko. Oadray! Tsy azoko a! An-tery ahoana? Ka zao ange ry se e! Nanao mody mamo izy dia nisakambokambona tampoka. Odry! Hay haka ny karatro sy ny fanalahidin'ny fiarako Mba hanerena hanatitra azy no tena tanjony. Sendra kosa e zany a! Za efa tratra saingy ny ahy aloha efa elaela kely fotsiny e! Alina soamatsara koa aho tamin'izay. Fa ny ahy avy hatrany aho dia nijanona tany aminy fa tsy nody! Ka ise efa tsy mahagaga raha fainganam-pandeha ka anjono aza ataon'i seko. Ah, tanora ry Rija dia mba manararaotra. Fa iza tokoa aloha no anaran'izany mistery mahavaky loha an'se zany e? An? Ah, io fa miantso indray kala. Aleo aloha handray an'ity vetivety aho. Gaga aho mantsy raha tsy ho avy aty nefa mba miseho be loha be ery hatramin'ny maraina. Jereo fa maika ery mandondona. Aleo valiana sao tezitra. Ho avy Rija a! Ho avy fa andraso vetivety an! Aleo tazanina kely eto amin'ny varavarankely aloha. Dry. Toa fiara nitovy io tazako io izany. Haa! Aza hitako ka hitovy no ao na niaraka ireny. Izay vao asa ny hahazo ahy eto. Humm! Toa tsy sahy hitazana ny ao am-baravarana indray aho izany ka! Ahoana ary ny atao? Shh! Aleo rangahy vohaina any fa ze hipoahana eo a! Tsy hahita ambareo foana ve aho e? Toa ela be vao mamory vola a! Noheveriko fa navelanao tato aho marina a! Mandrosoa Rija a! Dia azafady fa variana teo anoloan'ny fitaratra aho. Ouf! Hay nandeha irery ihany. Izay vao azoko ny aiko. Ary aleo mody hatsafaina amin'io fiara io aloha. Ary za ve no tsy nahita tsara sa io ve ilay fiara nentinao alina? Asa hoa nanahoana fa tsy velona ny fiarako dia ny an'ilay rahalahiko nindrano koa aloha e. Hay! Dia azontsika entina mivoaka anio hariva ve io nefa raha hoe mba mifidy ny tsy hijanona ato an-trano tsika? Na hiaraka hisakafo fotsiny aza. Za mantsy manasa anao. Sakama ianao. Tsy olana izany ka! Tena tsy olana mihitsy. Efa nilaza izy fa tsy mila fiara anio dia afaka mitondra an'io malalaka tsara an! Hay kosa! Tena mety izany. Ary aleo hakako ranom-boankazo aloha ianao hosotroina fa aiza dia sesefana resaka eto fotsiny. Andraso vetivety an! Sao dia diso misahirana loatra ianao ry Vola a! Hay, tsy olana re izany e! Sady efa vonona tato ange ireto mba hoe hitsenana anao e! Ah, ity ny veranao dia aleo mba mifandom-bera kely ho marik'izao fihaonana faharoa izao. Tonga soa! Misaotra betsaka misahirana re a! Ah! Tsara karakara aty ko! Tsy misy isaorana fa fisaorana anao izao ka! Ary aleo tsetsemana resaka sao hanontany le nahazoako laharana io. Aiza no alehantsika Rija anio? Tsy haiko fa miankina aminao ihany. Tsara fotsiny raha tsy tena alina be fa efa taraiky be vao natory alina sao marary ny farany. Izay hitondrako anao izany dia mety daholo an! Ary aleo mandeha izao tsika raha matahotra ny ho taraiky ianao e! Haka kitapo vetivety dia manainga tsika an! Dia tena sahirana mafy mihitsy aloha vola an! Sady mihaja loatra raha ity toerana itondranao ahy ity ka ho lany vola ato ianao. Ianao maika hody aza fa tokony mbola miverina any amin'ilay toerana omaly isika ko. Aleo mandinika ny hijanonana ihany Rarija fa impiry izy tahaka an'izao ary e! Aiza ka ny tovovavy indray no manasa an'lah. Aleo miantso an'i Tovo avy eo. Eh! Variana be nge Rija izany e! Sa mahatsiaro an'i Madame? Mampihomehy koa ianao izany. Fa ahoana ka? Madame iza ary no tsaroako eo e? Asa ko. Tsy izany fa variana kely fotsiny aho fa tsy nampoiziko ho tahaka an'izao ilay tovovavy nanirikiry ahy omaly iny. Izany ve? Ny olona ange ry Rija ka manana endrika maro samihafa e! Anjarany fotsiny no mifidy hoe rehefa olona tahaka izao aho dia izao. Izay foana ny fiainana na aiza na aiza. Izany hoe izaho omaly izany dia nitovy tamin'ny olona miandry vehivavy mamo? Aiza kosa Rija a! Raha tsy nanao an'iny aho tsy nahasava ny paosinao. Izay no antony fa aza mandray an-tendrony e! Eny ary e! Manaiky aho. Fa aleo miezaka miala aloha eto ihany tsika dia mandalo any amin'ilay toerana nihaonana omaly raha mbola mazoto ianao e! Antsoiko aloha ny any an-trano dia milamina amin'izay. Hum! Sao dia mba hanondrana eto am-piantsoana an'i Tovo eto ity ka izay vao olana. Aleo sakanana ahy tsy hiantso fa tsy te hahita aho. Vola, toa variana be ianao? An? Misy olana tampoka angaha? Ah, tsy misy olana re Rija fa aza mi... Oay, misy miantso ianao? Ie, i Tovo ity. Allô? Tena vao saika hiantso an'i Se mihitsy aho io a! Simba angaha ny fiara sa misy olana e? Aa, tsy simba ka. Hiteny fotsiny aho hoe taray kely vao mody dia aza miandry ahy se fa matoria e! Zay koa no netsoko io ka! Anontany an'i se, aza mody raha tena alina a! Eny Tovo a! Ao re fa tsy alina be a! Maraina ohatra! Shh! Zay fa avelako se e! Mazotoa e! Rahampitso ary! Eny ary e! Ahoana? Aa! Tsy miavona izy ka! Io akaikiko izy raha hiresaka se e! Aza ela fotsiny a! Zay ary ilay efa nolazaiko. Tsy vao hiteny eto aho dia fantatra, nefa tsy afa-miala. Ity hono vola, hiteny kely fotsiny aminao hono ilay zokinay e! Tsy ela akory. An? Allô? Allô? Ohatrizay, tsisy miteny. Fa ahoana e? Tsy efa tapaka re iny fa mba nitsapa ny fahasahianao fotsiny aho nefa toa nitaramena sahady ko. Azafady a. Eh! Toa tsapako nanao tao foana ihany aty an! Lasa mitady ho matotra nenay sy Rija. Efa nandany tapa-bolana izay. Ry lanitra ô, ty lozako marina. Zavatra efa fantatro fa tsy hety io na dia tiako aza izy. Vao fantany fotsiny angamba hoe za no niaraka tamin'ny zokiny dia efa mankahala ahy tanteraka Rija. Za nefa izany toa malahelo an'i Tovo. Izy angamba nanadino fa tsy nahavita nanafatra sy niantso intsony. Sa mba hiantso azy aho? Humm, ohatran'ny tsy ho sahako an. Ohatray, iza ary izany? Rija? Tsia ka, i Tovo ity. Tena saro-pisainana ianao. Aleo raisina sao tapaka eo. Allô? Allô, Vola? Zay ianao vao mba nentina indray nefa na andro aho na alina niantso sy nitady anao foana. Vaky loha tamin'izay zavatra misy hoe inona no ataonao dia aiza? Azafady Tovo a! Tezitra aho dia lasa tsy nandinika. Haiko tsara fa tsy nety ange ny nataoko e! Tena fantatro. Fa aiza ianao io izao e? Tokony mba mihaona tsika na hametraka mazava ny tena fanapahan-kevitra fotsiny aza fa tsy. Samy any tsy ahafaha-mandamina tahaka izao ka! Efa tapa-bolana mahery izay tsy nisy vaovao intsony. Tovo a, azafady moa e! Ao fa hijery fotoana dia miresaka tsika e! Dia aza mikitakita fa lasa matahotra sahady aho na ny hifanatrika aminao aza ka! Za ange lesy efa haiko fa diso e! Fa aiza ianao io izao? Raha ao an-trano mantsy dia lalovako any fa ela loatra le mifampitantanina eto fotsiny ka! Aleo fa za manatona anao Tovo a! Miantso anao rehefa malalaka dia mitady an'izay misy anao. Aza manahy fa tsy ela akory e! Dia miresaka maharitra isika. Dia Tovo a! Ahoana? Malahelo anao aho. Odry! Toa sahany marina. Sy. Miandry ny antsonao aho dia any no mifanazava ka! Eny ary e! Dia azafady moa Tovo a! Tena azafady fa diso aho an! Aza tezerana aho fa tsy tantiko raha tezeranao. Haiko fa tsy tokony nanjavona nefa za ange natosiky ny fo nafana fotsiny e! Zay fa veloma e! Aza ela ianao miantso fa tsy mahavita misaina an'izao ela be intsony aho a! Allô? Allô? Tapaka. Tena tsy mbola sorena tahaka izany Tovo a! Tena tsy hety alamina intsony iny. Ho votso-droa raha izao fahitako azy izao. Ahoana ary no tokony atao? Tena tsy mbola nisy ohatran'ity marina. Ah, aleo mandinika tsara dia hita eo foana izay hevitra atao e. Te ho any aminy aho nefa matahotra an'i Rija ihany koa. Misavoritaka be izany lohako izany ka. Tena tsy haiko intsony e. Sa eny tokoa, hitako ny hevitra. Aleo izay no atao fa mahomby izay. Hay mba tratra maraina ato indray Rija, natory tato angaha se? Salama Tovo a, fa hatory aiza ary aho moa no hoe tsy hatory ato e? Aza mody fanina fa se zara raha natory tato tato ato a! Lasa tamana any ivelany any mihitsy. Ahoana nafana angaha ny revy? Sa azo nody? Na izaho aza gaga fa resim-pitia aho. Humm! Tsikaritro lasa tamana be ny eo akaikiny ary se a! Tsy mbola tsaroako niaina zavatra tahaka an'izany aho. Voalohany aho tamin'ny fiainako nahatsapa hoe matahotra ho very olona izany anefa olona vao hitako hafiriana. Tena lasa misy lanjany be amiko ny fisiany e. He! Izay le fitiavana e! Sady na vao hita aza mahavita zavatra ny kisendrasendra ry se a! Tsy tsika koa no mifidy sy hitongilana ny fontsika ry zandry a! Ny ahy fotsiny hoe mitandrema sao sendra olona hafahafa fiainana tahaka ahy. Mampijaly mantsy ny fitiavana indraindray. Ah fa ny resaka an'izay tokoa se dia araraotiko e. Hoe ahoana? Tsika moa zara raha tafaresaka tato ho ato e. Nanahoana le olona miaraka amin'i se? Se. Eny e. Milaza hiantso eo izy anio dia mifanao fotoana. Asa hanao ahoana aloha fa hita eo ze lazainy sy ze ataony fialana olana eo e. Tsara rehefa mba misy fivoarana e. Mahaiza mifampiresaka tsara dia mikatsaka marimaritra iraisana. Raha tsy izay tsy hisy olana ho voavaha izany eo e, indrindra indrindra raha samy be loha ianareo. Humm ka miankina amin'ny fomba fijeriny ihany io ko. Za koa mahatsapa fa efa fotoana ihany izao raha le resaka tokantrano no tena miteraka olana e. Izany hoe efa vonona hiroso izany se a! Inona moa izany fa hilamina ny resaka e! Efa hiravina ny olana manelanelana sady i Neny koa ange ka miandry zafikely mafy e! Ko maninona raha se no mandeha ary fa i se efa manana e! Sady reny ange hono ka atao bevoka dia amin'izay tsy mankaiza intsony e! Aza dia miteniteny foana moa ry Tovo fa mahakamo a! Tsy fitia izany fa antery. Olona tsy vonona no fandrihana amin'ny zazakely e! Mba resaka koa iny f'izany ve dia atao moa e! Na izany aza mino aho fa misy olona mahavita an'izany ary betsaka. Ny olona ange tsy mitovy fomba fisainana e! Misy tsy mahalala afa-tsy izay mahasoa azy ihany. Na vehivavy aza mahavita an'izany koa. Mahavita manao inona? Manabevoka lehilahy ve? Oh ry se a! Nareo koa ragah tsy matotra mihitsy ka! Mahita hianianiana foana. Fa misy olona izany an! Ay, izy angamba izay ka! Mandrosoa ô! Iza le teo ry se? Olona nanatitra an'ity taratasy ity e. Avy any amin'i Neny angamba fa ela loatra isika tsy nisy nandalo tany aminy. Aleo aloha jerena. Fa angaha tsy nanontanian'i se le olona hoe avy aiza? Ka izy aza toa tsy niteny fa iraka hono dia zaiko. Nefa toa tsy soratr'i Neny ity a! Aleo vakiana aloha dia hita eo izay iresany e! Salama tsara nareo mirahalahy, nangalatra nanoratra ho anareo aho fa tsy salama ny reninareo aty nefa tsy te hampafantatra hono sao midina nareo nefa sahirana ka raha azo atao dia tsara raha misy mandalo mijery azy. Zay, tsy misy anarana, tsy misy sonia. Iza koa ara zany no nanoratra an'iny e? Dia marary inona koa neny raha tena marary izy? Misy azo ekena ihany satria i Neny ange tsy mba mamboraka izany e! Dia ahoana aza izany e? Inona no atao fa isika toa samy mbola anaty fahasahiranana. Ny lalana tsy hoe azo iverenana androany dia androany ihany. Tena aleoko manapaka aloha dia mandeha any aminy fa tena tsy mandry amin'izany ny saiko ka. Aleo mamono fotoana toy izay hahita loza eo. Za mba afaka miresaka amin'ny lehibe anay ihany. Eny ary e! Dia miantso avy hatrany se rehefa tonga any milaza vaovao a! Hain'se ihany fa mila maka toerana avo any vao afaka miantso. Dia rahoviana se no manainga? Rahampitso maraina aho no manainga dia miankina amin'ny any ny fiverenako. Vao tonga aho dia miantso aty fa aza manasa e! Eny ary e! Aleo iarahana mijery kely ny fiara ary. Sao hanao toy ilay farany iny ka ahitana loza eo any amin'ny tsy misy toerana anamboarana azy any. Aleo haka fitaovana vetivety aho dia any amin'ny garazy andrasana fa tsara mihitsy raha iarahana mijery tahaka an'izay ka. Dia aza adinoina mampahafantatra ny olon-tian'i CD ny androany fa handeha se rahampitso sao mba hampisy olana anareo raha lazaina tampoka izy a! Aleo fa miantso azy aho avy eo fa zany ve moa dia ho adino e! Vitaina aloha izay atao dia miantso. Raha mbola afaka dia mandalo any aminy aho anio e! Raha hariva be dia amin'ny fiverenana indray mihaona izany ko! Eny ary e! Haingana amin'izay ilay fitaovana ary fa ela e! Ao ambany tohatra ao daholo dia izay tena ilaina ihany entina. Eny re tompoko ô! Reto dia ndao hivoaka ary e! Eto fa se ny zandriny ko! Tsy efa mba lasa kosa ve Rija zay f'efa atoandro ity ny andro e? Izy koa mianto tsy sahako raisina sao hoe eo akaikin'ny tovoko izay vao mitsoboka eo an! Aleo ihany mailo an! Fa raha ny hafatra nalefany aloha dia efa elaela izy no lasa e! Ah, sy alehany ihany alehany fa aleo mody antsoina dia hoe nanadino finday fa niantsena. Hum, izay fa azoko kosa ka. Allô? Vola? Efa tena lasa ve lesy elah? Za niantso iny efa tena hanainga, efa lavitra a! Andreo kosa e! Dia tsy nisy veloma akory izany. Malahelo be an'lah aho aty. Za koa avy niantsena dia tavela tato an-trano ilay finday. Nanganohano mihitsy aho nahita an'ilay antso tsy voaray. Sa aza malahelo fa tsy ela aho akory no any e! Sady efa miresaka ihany isika io na tsy voaray aza ilay antso e! Ny olana fotsiny dia za mila mitsitsy vatoaratra sao tsy misy iresahana intsony dia mijaly tsika. Ao ary fa tsy maninona e! Tapaho dia rehefa tonga ialahy dia miantso ahy an! Sa Malala an! Eny akia Malala a! Dia aza atao lavitra ny finday an! Zay, velomy ry. Velomy Rija! Zay! Lasa iny. Aleo ny laharana efa nampiasaina hatramin'izay amin'izay no ampidirina dia antsoy ny Tovo. Hatreo ny kilalao. Allô? Vola? Salama lesy Tovo a! Sao mba afaka mandalo any aho androany hariva rehefa avy miasa ialahy dia miresaka tsara tsika? Sa misy olona ao? Tsy misy olona ato ka! Za rery. Mirava amin'ny dimy ary hariva e! Eny ary e! Dia misaotra be dia be mbola nanaiky niresaka Tovo a! Tena misaotra anao an! Rahariva miresaka an'izany e! Mila miresaka maharitra fa tsy tiako le tsy misy zavatra mazava ka! Efa tsapako ange fa diso ahy e! Efa aleo mba miresaka moramora hariva e! Efa hihaino anao foana aho dia tsy hamerina intsony f'efa nanenina! Efa fay aho Tovo a! Aza mitomany moa vola fa rahariva miaraka mijery izay tokony ho vahaolana raha ho vahana. Ka tsy fananiko ange fa malahelo ny hadalako koa aho e! Aleo tapahako aloha dia avy eo antsoiko ianao. Iny le maharary azy iny za mitomany iny. Aza fantatra ihany ny kilema fa dia araraotin'ny olona e! Averiko iny rahariva vao be teniteny be eo fa aleo anao. Mandrosoa vola. Ary tonga dia fantatrao fa za le nandondona a! Ka ianao ihany no olona tokony ho avy eo ko. Hay. Tsisy olona hafa mihitsy eo e! Indrindra amin'izao ora izao. Mandrosoa dia mba hidio trano io nge azafady e! Milamina be ato izany Tovo a! Tsy sahalan'ilay za taty farany iny. Vanim-potoana tsy nisy nikofohana ireny dia tsy nilamina kosa e! Sady mba za irery no ato dia tsy mikorotana firy. Izany hoe ilay zandrinareo izany namatrara anao fa hoe manakorotana raha azoko tsara an! Dre, niresaka an'izany tokoa aho fa angaha tsy eo izy fa mba tiako ho fantatra? Tsy eo fa lasa nijery ny reninay any ambanivohitra any fa nisy taratasy hoe tsy salama hono neny e! Efa tokony hiantso mihitsy izy izao satria tokony efa ho tonga. Dia tsy mety mifanojo aminy mihitsy aho izany fa efa ela ihany izay nahataty azy izay. Asa raha mba olona manao ahoana? Raha ny fahitana azy amin'ny sary aloha dia mba tsotra tahaka anao ihany e. Raha ny filazan'ny olona toa mbola izy aza no tsotra vao za ko. Za aza mahatsapa fa tsotra loatra indray izy ka humm lasa araraotin'ny olona. Ie, za koa mahatsapa an'izany. Humm, tsy azoko, fantatrao ihany angaha izy? Ohatra, inona koa ary ty nataoko marina? Mijabaka eto raha tsy mahay fa aleo miala bala. Ny tiako lazaina hoe rehefa tsotra dia araraotin'ny olona e! Fa tsy fantatro izy akory ka. Hay ve! Gaga mantsy ko! Oay! Variana be aho fa hijery sakafo aloha fa sao maheho. Andraso vetivety an! Tsy manina fa ataovy miadana e! Za nge tsy hoe maika akory e! Eny ary e! Dia io, io indray ny sary rehetra raha hijery ianao. Misaotra. Hijery tokoa moa izany ko! Raha mba fantatrao fa tsy ianao mihitsy no mahatamana amin'ity sary ity fa iny zandrinao iny. Resy mantsy an! Raha mba izy no fantatro aloha dia mety afaka mifidy aho. Izao tsy afa-miverin-dalana intsony. Ndrii! Variana be ianao eo amin'ny sarin'i Rija izany an! Tamana ery! Hay, hay tafaverina sahady ianao. Aa, sondriana aho mahita ny fitovianareo. Izany ve? Hita mihitsy fa tena iray lasitra. Aleo fa apetrako ity dia mijery izay azoko atao aminao ao aho fa toa nirahana hipetraka dia mipetraka tokoa fa tsy nisaina ny hanampy. Mba te hanampy anao aho. Tena alina aho vao tonga marina a! Lasa ratsy loatra koa ilay lalana ka mijaly mihitsy vao tonga aty. Ary aleo mivoaka ny fiara dia miditra any an-trano ka. Aiza ny olona ô? Neny a! Neny ô! Toa tsy tsenainareo ny vahiny e! Aiza ary neny no toa tsy mamaly nefa olona mailaka be iny rehefa misy tonga tahaka an'izao vao mahare fiara fotsiny. Aleo mandroso dia jerena ka. Tena tsy ato amin'ity efitra iray ity izy. Any am-pandriana izany. Aleo jerena any aloha. Io am-pandriana io neny. Matory be. Aleo fohazina aloha ka. Neny a! Neny ô! Neny a! Neny ô! Rija? Ie, za tokoa ity. Nandondona aho fa i Neny tsy naheno mihitsy. Efa natahotra mafy aho hoe sao manino manino Neny tatiko. Za koa moa saika alina loatra vao tonga. Fa misy inona no tonga tampoka ianao? Ka naharay taratasy ange izay omaly ry Neny hoe marary Neny e! Dia aleoko nanapaka mihitsy aloha nijery sao zavatra marina. Fa le nanoratra no tsy fantatra. Nareo koa, marary ve aho dia tsy za mihitsy no hanoratra ho anareo any fa nareo no voarebirebin'izany e! Aza mandeha rehefa tahaka izany. Oviana moa Neny no mba niteny taminay hoe marary? Manafina foana. Raha tsy efa tsy afa-manoatra intsony, ny fotoana nilazanareo fa marary izao dia tonga dia niafara tamin'ny fidirana hopitaly mihitsy. Efa zatra izay dia naleonay nidina taty haingana ko. Eny e, manaiky aho fa nisy iny, nefa tadidio fa misy ihany ny zavatra afenina tsy ho fantatrareo, tsy hisian'ny tebiteby lava, ary hono hoa e, manao ahoana Tovo any? Salama tsara izy any ka, sady mitaintaina mihitsy izao izy any fa aleo aloha hametraka entana aho dia miantso azy e. Aleo aloha hikarakarana sakafo ianao dia miverina avy miakatra havoana miantso azy avy any ianao dia tonga dia mba mihinana e! Sady trondro ny laoka ao. Ah tena tiako be izany a! Tsara fahatongavana ary neny a! Aleo andeha vetivety ara sao zay ary fa avy be ny orana. Izay mihitsy no saika ho lazaiko teo. Mijanona dia rahampitso mandeha any e! Sady tsy hahafaty an'iny raha tebiteby indray alina. Mety hahatsapany koa fa ambony asa io ny reniny fa tsy hoe indray mandeha isan-taona izy no mihodina aty raha betsaka. Dry! Toa nanganohano mihitsy ny eny. Ao fa resahako izy dia alamina izany fa tsy mety izao ka. Izao mihitsy ilay mahatonga an'ilay reny miferinaina rehefa hanambady ny zanany lahy. Ilay hoe mbola tokana aza izy efa tsy miraharaha. Lasa tahaka ny hoe izahay no ratsy saina nefa raha topazana maso izay dia mangina e! Fa eny e, avelao any izany. Ity aloha ny rano mafana sotroy. Mangatsiaka androany maraina izany ka. Sady efa aty alavitra be aty vao afaka miantso. Efa tena ambony an! Aleo antso mitovy aloha e. Zay fa mahazo aloha fa asa raha hitany ny antso. Tena ho tafiditra message ery ity raiso. Tovo koa efa fotoana tahaka an'izao mbola tsy miambina finday ihany. Ary aleo. Allô! Allô, Rija! Toa ela be rangaha nareo vao mandray nefa izay efa ampijalian'ny hatsiaka maraina. Vao niantso se dia hitako e! Fa tsy nandray fotsiny aho raha tsy aty avelany fa misy olona matory ao. Niverina amin'ny taniny angaha ny Jiosy? Fa manao ahoana aloha Neny any e? Ny vatana salama sy matanjaka fa ny fo no marary amin'ny tsy fijereny sy azy mihitsy hono e! Mihevera vatana fa nitomany izy omaly niteny an'izany a! Vao maika hono loza raha hoe ise no manambady. Dia ahoana koa izany? Za vao saika hilaza vaovao hoe ho any androany ko! Hitondra vahiny any aho dia avy eo miara-miakatra daholo fa atao raharaha zay. Izany hoe ho avy aty ianareo sy ilay vehivavy efa tsy hita ela be fa tsy fantatra hoe taiza? Eny e! Fa lazao neny hoe ho avy any fotsiny aho fa aza lazana ankoatran'izay a! Hevitra mety koa izay e! Dia mba tsy izaho irery no mikosoka azy raha safotra izy amin'izay. Mahazo matoky se fa tsy hiteny mihitsy aho. Nefa iny izao hamono gisa vao hoe ho avy seko. D'inona ny olana? Mety halahelo le gisa izy vao tsy azoazony ilay olona miaraka amin'ny seko. Aza mirediredy Rija fa tsy mianiany aho io a! Mandreraka be zany. Azafady ary re e! Mandehana loloha ihany fa ratsy ny lalana izao a! Dia mba asaivo misy miambina ihany ny trano fa aza ilaozana fotsiny amin'izao ao. Voaray Razoky a! Mafy mihitsy rehefa zandry takanay a! Tsy mahalala ny tokony atao. Adinonareo mihitsy indraindray f'izaho ny zoky a! Ssss! Tapahako ity fa hiantso olona hafa aloha e! Tongava soa nareo sy le vehivavy mahay manjavona be izany. Asa re raha handray izao iny e! Mety sorena satria tsy niantso aho alina nefa nampanantena. Andraso e! Tsy mety tratr'antso ity nomerao ity. Toa tsy azo ary izany ko. Aleo averina antsoina indray sao velona ihany ilay finday e! Tsy mety tratr'antso ity nomerao ity. Le numéro n'est pas Ah, accessible. tena tsy azo mihitsy azako. Mbola matory angamba. Ary aleo moa dia misakafo efa vita izay ny sosoa. Ny andro koa mbola tena mangatsiaka. Hilaza vaovao ihany koa moa izany. Neny a! Aiza Neny e? Aty an-dakozia re aho fa aza dia mivazavaza. Tsy ianao irery no manana reny akory ka eo no manapatra miantsoantso eo. Aa, aza dia kizitina hoa Neny, manjary mijaly rehefa manana zafikely. Ankahiny zanakay eo. Ary noheveriko tsy mihevitra an'izany mihitsy ange nareo e! Noheveriko hoe efa ho tokan-tena mandrakizay. Aiza kosa dia hoe izany ry Neny a! Za aza manana vaovaoko. Eh eh, fa arosoy aloha ny sakafo vao tantaraiko ilay izy e! Resaka tsy azo resahana raha vao mangatsiaka sy noana mantsy ilay izy. Inona no mampiomehy an'i Neny? Ah, ity fomba firesako no mampitsiky ahy. Rehefa ianao tsy hita ireny dia manontany tena aho hoe mbola ilay Rija be aniany kely foana ve no any sa sanatria efa novain'ny fiainana? Dia fantatro izao fa ianao ihany, ianao foana. Za tsy miteny hoe ratsy an! Fa tiako mihitsy ianao izao raha mitazona an'ity fahatsorana sy fahamatorana kely ao anatinao e! Ao rehefa tsy miova izany re ary Neny a! Fa raha tian'i Neny tahaka an'izany foana dia ataovy mbola trondro ny laoka izao fa le trondro omaly iny no nahatonga tahaka an'izao. Ie! Efa ity ny loharako ity ny vary. Mbola trondro ny laoka e! Efa napetrako mihitsy hinananao maraina. Tonga dia minana fa za andeha hijery anana ho anah. Neny kosa e! Trondro lehibe io ko aleo io no zaraina e! Sady za manana vaovao fa mijanona neny. Eny ary e! Sady mandoatra ny varika aho no mihaino anao fa misy inona e? Ho avy eo Rija androany hariva e! Za tsy niteny n'inon'inona fa hoe efa izay mihitsy ny fandaharam-potoanany. Nahazo nalalaka tampoka izy dia midina. Sao dia nolazainao azy ara ny teniko omaly? Na nandainga taminy ianao hoe marary marina aho? Tsy tiako mantsy izany an! Tena tsy niteny an'izany re ary Neny a! Toa hoe misy zavatra nentiny ihany e! Zavatra sa olona? Sao dia vehivavy? Mora hanomanako ny fandraisana mantsy. Ee, dia tsy haiko aloha fa efa izay fotsiny no nasainy nolazaiko dia miaraka miandry eto izany tsika e. Hay, aleo fa hamonoako vorona iray lehibe nareo rehefa samy eto e. Rehefa avy eo ihany dia karakaraiko izay dia malemy tsara rahariva. Zay ary le efa nolazaiko. Hisy gisa hitsipaka amin-javatra tsy ampoizina eto. Tahaka an'izay no lazaina ihany ka. Nefa ok ka. Miara-miandry eto. Ary manana akoho betsaka ny eny izany a! Sady izay tena tsara volo be daholo izy rehetra. Hita mihitsy hoe tsara karakara be a! Aminao moa mba hanao inona aty aho ka? Ireo no karakaraiko aty fa ny zanako efa naniry elatra daholo dia nanidina. Ireo mba malala mody. Fantsy re izany alefanareo aty izany mba marina moa ka! Tsy aleo ve rehefa mba tonga Tovo dia mba miaraka mandray ny anjarany izay e! Za foana mantsy no momiko eto. Fa ny firy tokoa moa izany izy no tonga e? Efa hariva ihany mantsy izao ka tokony efa ho tonga raha ny marina an! Raha ny firesany aloha dia tsy ela intsony ry zareo dia tonga eo ka! Humm. Fa tamin'ny firy maraina hono ry zareo no niala tany e? Ry zareo ahoana moa ry Neny a? Dry, ianao ange no niteny an'izany teo e! Ka izy sy le fiara dia le zavatra entiny no tiako tenenina fa tsy hoe olona ka! Tena za ihany no ahateniteny foana eto amin'ity polisy mangarom-bavy ity marina. Eny re zanako lahy sady hendry no tsy mandainga amin'i Neny a! Mino anao aho io an! Tovo irery no ho avy eo androany fa za aloha mampitandrina anao an! Raha olona tsy misy dikany no namelanao hamono gisa dia mividy gisa ho ahy ianao. Za moa ry neny maninona? Tsy mandainga izany aho ka. Fa manafina fotsiny e! Ary miala ianao fa aza mibahana varavarana koa eo. Ohatrinona moa izao ry neny ny gisa ray? Kay! Aza manongo moa ry neny ka! Ary aza mifanany ihany fa mandreraka ka! Rehefa tsy hiteny dia mangina fotsiny fa tsy tiako. Fa raha tia tokoa moa izany ry neny ka misy vehivavy eo dia ahoana ny ataon'i neny? Kay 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 Rija! Fanina be tampoka kay! Neny a! Neny! Fa fa maninona ianao e? Neny a! Aleo aloha kosehana ny tanany. Miala ianao Rija fa mangidikidy. Neny moa aza misangy ratsy ka. Ka mba manao famerenana ilay ataoko avy eo aho e! Sady namaly anao nanontany. Aza manao zavatra tahaka an'ireny intsony ry Neny ka. Ah! Zay tovo ry Neny a! Vola, eto ny tanànanay eto. Iny manatona iny Neny fa aleo mivoaka tsika e. Matahotra be aho Tovo a! Sao tsy ho tia ahy ny reninareo? Humm aza matahotra fa tsotra be Neny. Efa tsy afaka handositra intsony koa nge tsika fa efa tonga eto e! Raha mba hainao fa i Rija no tsy tiako ho hita fa tsy ny reninao izany akory. Fa eny e, aleo mivoaka dia izay misy eo atrehana. Safidy ity dia ekena fotsiny. Salama Neny e! Salama Tovo! Manahoana ramatoa kely a! Hay kosa izay nitondran'i Tovo vahiny tsy nampoizina ko! Tonga soa! Salama maman'i Tovo! Misaotra indrindra! Vola ny anarako tompoko! Ndry! Ty adalako koa marina! Azafady fa dia tsy nanao fifampifantarana akory aho, izy ry Vola ny reniko a! Dia izy ry Neny no vola fofombadiko a! Faly mahafantatra anao aho tompoko! Zay ary le efa nampoiziko a! Mamely tapoka koa Tovo na dia efa lehibe izany aza. Fa eny e, aleo raisina tsara aloha dia hita izay toetrany. Hay, variana be koa aho fa azafady. Faly mahafantatra anao Ravinato a! Tonga soa aty aminay ianao. Misaotra indrindra tompoko. Hay, tiako tena tiako aty fa milamina sy tsy be olona dia mampanadino ny tabataba ao Tamatave. Tena mahafinaritra aty. Ary aiza Rija ry Neny no toa tsy hitako a? Niaraka ihany izahay teo fa sahirana nanidy akoho angamba na hoe matahotra hikosoka ahy e! Hikosoka Neny ahoana koa fa tsy azoko e! Resaka lava be izany e! Ary aleo antsoiko aloha fa tsy lavitra izy teo ka! Rija! Rija! Apetrao aloha io dia mandehana aty fa misy vahiny mahafatifaty be ato. Ho avy e! Efa ho vita ihany koa ity e! Vetivety fotsiny re e! Aza manao izay hahamenatra io olona io kosa moa ianao ry Neny a! Io aza izy efa mitara-mena kely mihitsy amin'ny tahotra anareo mianaka. Azafady ary e! Fa efa zany tamy any zany Rija e! Tonga izy dia mandroso isika. To, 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 to i Vola. Vola. Fa toa i Vola e! Ndry! Nga nareo mifankafantatra? Ndry! Angaha moa nareo tsy mifankafantatra? Zao aho vao mampihaona azy ireo ko! Nefa toa efa mifankahalala aza ko! Taiza ry Rija? Aa aa Niaraka. Niara-nianatra izay fahiny ka! Kilasy famaranana tamin'ireny. Sady niaraka nanao fizaran'asa tao Moramanga ihany koa aza. Roa taona izay fa izy tsy hita tampoka avy eo. Ka voatery niala tany izy fa niditra ho mpitandro filaminana ka. Boribory tokoa ny tany an! Fa i Rija tahaka an'ireny mahita devoly ireny nahita ny volako. Diso taitra loatra. Aleoko aza mahita devoly toy izay olona manafin-tandroka tahaka an'izao ko. Tena sendra ny olona tsy matahotra an'Andriamanitra ity fianakaviana ity. Jereo aza moa izy tsy mbola tompon'ny tenany mihitsy ko. Sao dia mba nisy nilaza tany aza ianao fa maty aho no taitra be fa nahita olona nitsangana ho velona indray. Ary aleo arahabaiko mihitsy fa ny arahaba aza tsy vita akory ko. Faly mahita anao indray aho Rija. Faly mahita anao koa aho e. Tonga soa aty aminay Razaobavy. Ilay tsy misy ilana azy ity. Dia tsara velatsihy izany ravehivavy a! Hum, variana loatra tsika fa aleo mandroso any an-trano re ry Neny a! Any manohy ny resaka rehetra fa aiza dia eto ivelany eto kosa e! Azafady fa dia variana be eto ivelany eto tokoa isika e! Sady za hijery an'izay tapi-masony eto Mivola fa izy izao no miseho aty dia mivadika amin'ny fombafomba. Aza matahotra ianareo ry Neny fa manana io rafanampenamaso izany a! Betsaka any ary mandaitra tsara mihitsy raha ny fahafantarako azy. Asa koa raha anampom-bava izy e! Azafady Vola fa be sangy be ange ny ato aminay ato e! Mino aho fa mahatanty ianao e! Aza manahy fa mahatanty aho ka! Efa fantatro tsara fa misangy. Indrindra i Rija efa tena nifanerasera tamiko. Be sangy be io. Anisan'ny nahafinaritra taminy izay. Fa hono hoa, maninona tokoa no nasehoko anao foana ny sarin'i Rija dia tsy niteny ianao hoe fantatrao izy hatramin'izay? Mba tiako hanampoka azy mihitsy ny fahitana ahy dia nandrasako fotoana tahaka izao na dia efa te hiteny ery aza aho. Tsy niteny aho sao lazainao azy. Sa diso nanaitra loatra Rija? Midira rankizy fa ao anatiny tohizana ny resaka a! Ao rankizy a! Mazotomana daholo nareo. Ity ny sakay raha sendra misy mila. An, i Vola moa izany fa izy mirahalahy efa haiko fa tsy mihinana an. Sady nataon'i Neny gisa mihitsy ny laokako, sady matavy tsara mihitsy izy izany a! Ka vao niteny Rija hoe ho avy ianao dia namono gisa, zay mantsy no tiako rehefa samy aty nareo e! Raha fantatro aza fa nisy vahiny hafa mety lehibebe kokoa noho io no novonoiko a! Misaotra Neny a! Ka raha tsy gisa tsy nisasarana na gisa tsy tianako, raha fantatra mialoha aza anana no nitangosana. Zao ny gisa no matimaty foana. Ary Rija tokoa toa tsy miteny mihitsy e! Fa misy olana angaha ianao? Aa, tsy dia misy olana fa mba tsy dia mahazoazo aina fotsiny e! Ohatrinona moa ilay gisa ry Neny? Akombony ny vava Rija fa hafahafa kely ianao izany an! Ny saiko no reraka ka! Fa avelao any izany e! Tovo koa aza ange tsy ahitan-teny e! Aa, miomana hilaza vaovao mihitsy aho za io ko! Hiteny vaovao tsara mantsy no antony nandehananay taty e! Hilaza aminareo fa ato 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 ny raharahanay. Andriamanitra ô! Tena tsy haiko izay tenenina fa nambady ny zanako. Hay! Tena efa ela no niandrasako an'izany an! Hay! Hanan-jafy kely ihany aho. Tsy azoko mihitsy koa ity vehivavy ity ka! Olona tsy fantany avy dia ny hafaliana no atao be dia be. Hein! Hijoboka ianareo mianakavy fa dia efa miteny aho izay. Dia za koa manana fangatahana amin'i Rija raha mety. Resaka misy ifandraisany ilay izy e! Zany hono Rija a! Maheno ianao? Tena tsy tompon'ny tenanao mihitsy ianao mantsy an! Ah, mihaino aho fa teneno ary e! Inona no tianao hataoko? Ianao no tiako hatao vavolombelona avy aty amiko amin'io fotoana io. Tsy mbola tao an-tsaiko izany saingy nahita anao androany aho dia tapa-kevitra satria tsika mba efa nifankahalala ela. Ho aiza ry Dina azafady e? Hitady rano hosotroina vetivety aho dia miverina eo e! Manirikiry! Maninona raha mahay mipetraka fa tsy manampy fahasorenana fotsiny e! Dry, fa nisy inona ry Tovo? Nisy nahatezitra ve ny teniko teo? Fa i Rija mihitsy no efa hafahafa indraindray e! Na mety tsy dia salama indray fa mba tsy te hiteny sao manimba fotoana fifaliana. Mandehana ange jereo izy ry Tovo azafady e! Hein! Aleo fa hiresaka aminy aho e. Rija! Rija! Mba sokafy ity varavarana ity azafady fa hiresaka amin'i se aho e! Fa inona no mahazo an'i se? Haka rano ve se dia aty amin'ny efitrano fatoriana? Fa inona ny olana e? Lazao raha misy tian'i se lazaina fa mihaino aho. Ho lazaina ve ity sa avela fotsiny amin'izao re e? Tsy haiko intsony e! Tena tsy haiko intsony! Te hisoroka olana aho, nefa sao vao maika koa ka hamboly. Toa tsy miteny se e! Fa inona ny zavatra mitranga mahatonga an'i se hafahafa io e? Za midoka an'i se fa isan'ny olona tsotra sy mora ifandraisana indrindra, nefa toa fihetsika hafa no andraisan'i se ny vahiniko. Olona tsy naninona fa niezaka niresaka tsara tamin'i se. Ka miandry an'i se hamaly hoe inona ny olana. Tena zakan'i se ny zava-misy sa entim-po be fotsiny dia mivazavaza be eo? Miandry an'i se hiteny aho vao mihetsika eto. Ny ahy tsy tiako ny zavatra tahaka izao a! Fotoana mamy io amiko ary se mahalala tsara fa nijaly aho vao nahatafaverina ny vola. Fa za ve aloha nanao an'ze hanakanana ny hasambaran'i se aloha e hein! Tokony manadihady tsara se. Ka lazao ze tian'se ho lazaina fa aza manirikiry. Rehefa tsy hiteny an, dia aza manao toetran-jaza fa mahakamo an! Eny ary, sokafy tsara io sofin'se io. Tsy adala akory raha tsy mahazo aina fa. Inona izao ry Rija sy Tovo a! Inona izao vazavaza be mandreraka izao? Zao ve ny fandraisanareo vahiny? Mandreraka ry neny a! Tsy haiko fa amiko tsy rariny kosa raha hoe za mandray vahiny, ny zandriko mampiharihary toetra vaovao be vao noforonina. Ok ry izy mirahalahy a! Aleo hijanona. Raha zany ny olana dia aleo aloha mody dia miresaka tsara nareo. Tsy misy an'izany. Resaka efa milamina io. Eny ary e. Fa aleo zany mitady vavolombelona hafa raha izany. Milamina kokoa amin'izay. Iza tokoa moa ny hiraharaha an'izany na ny raharaha mihitsy aza no foanana e! Zay no tianao ry Rija a! Olona mba natoky anao dia izany, henonao tsara izany angamba? Azafady nareo hivoahako fa toa hafa be ny fandraisanareo ny zavatra mitranga izany e! Tsy misy rariny hita eto. An ndray! Tena lasa tokoa izy! Azafady re ry Vola fa tsy haiko e! Tsy fanaony ireny. Tsy maninona izany ry Neny a! Mety manana olana hafa fotsiny angamba izy. Ah! Ohatran'ny reraka be aho izany ka. Ah! Alina be loatra koa vao natory. Nefa mbola tsy maintsy hiarina eto ihany. Mbola betsaka ny zavatra atao androany mantsy. Aleo aloha atomboka ny fiherenana eto sady. Mbola eto foana ity taratasy nalefan'i Tovo ity. Tsy voavakiko omaly akory noho ny hamamoana. Aleo sokafana amin'izay dia vakiana fa sao mba zava-dehibe fa lavalava ihany izay iray volana nahavitany ny raharahan'izy ireo izay e! Nifindran'izy ireo tany Iarivo. Vetivety ihany an! Mandeha ny fiainan'olona. Ny ahy anefa ity toa toaka ny namana eto. Adala ihany aho. Ela izany e. Aleo vakiana ity taratasy ity aloha. Dry, misy miantso ahy izany. Aiza moa ilay finday teo no nataoko? Ery ambony latabatra ery ka. Salama Rija, tsy heno mihitsy aa. Salama Tovo a! Tena diso sahirana fa azafady e! Na ny taratasin'i se aza tsy mbola novakiako akory fa vao eto amiko eto ko. Taratasy inona Rija? Za aza tsy nandefa an'izany akory ko! Fa ny niantsoako an'i se fotsiny dia hoe misy vaovao tsara aty e! Lazao ara fa mihaino ara izany e! Elaela tsy nahazo vaovao tsara ihany koa mantsy. Zao ry se a! Ho raim-pianakaviana aho atsy ho atsy. Izany hoe bevoky vola? Ka iza indray aza moa no tokony ho bevoka ka! Iray anie ny vadiko e! Arahabaina izany Tovo a! Vaovao tsara izany. Ho faly indray izao ny ahy ny mahare an'izany zoko. Aleo fa hanoratra any aminy aho hilazako aminy an'izany e! Sa efa nanoratra nareo? Allô! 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 Tena tapaka le antso marina. Zany mba vaovao tsara e. Mety ampy hampiova ny vola kosa angamba izany ko. Hanan-janaka izany kosa ve tsy mba hisy akony aminy. Ary aleo vakiana ity taratasy ity ary e. Humm. Tena tsy soratr'i Tovo tokoa ity fa le nanoratra ho anay sy Tovo ihany an! Sa i Vola? Tena i Vola izany. Izay vao mazava amiko fa izy tokoa no nanao an'izay handehanako tany amin'i Neny tamin'iny fotoana iny. Tena tsy vanona fa ny hadalany no betsaka dia i Neny no lazainy fa marary e! Voa mafy ihany aloha Tovo e! Fa eny e! Aleo vakiana amin'izay aloha ity dia na dia efa hay aza ny fa tsy resaka tsara no ato. Salama Rija. Miala tsiny indrindra raha nanoratra ho anao. Haiko fa tsy te haharay akory ny taratasiko ianao. Miala tsiny indrindra. Voatery anefa aho nanoratra satria manana vaovao lehibe izay tsy tiako hafenina aminao aho. Saikatra ihany kanefa tsy maintsy. Tsy hitako izay hitondrana azy fa tonga dia izao Rija a. Bevoka aho ary fantatro tsara fa tsy zanak'i Tovo no ato fa zanakao. Mahalala ny zavatra vitako aho na tsy nanam-po aza tamin'ny nanao azy. Manenina nefa tsy afaka hanao inona intsony. Ny azoko atao dia tsy manafina aminao na dia tsy hamboraka mitovy mihitsy aza. Misy ny zavatra voatery afenina mandrakizay. Koa iangaviako ianao mba handoro ity taratasy ity. Zay fa veloma. Zay ary le efa haiko fa rehefa hoe hivola dia tsy maintsy hoe miteraka olana be zay. Aa, tena ratsy ny voalazan'ity taratasy ity. Ahoana no ataoko? Mbola hipetra-potsiny ve? Tsy mety intsony rangahy izao a! Aleo mitady hevitra hilazana azy fa tsy hiandry ny zaza teraka akory. Raha ho vita. Avia aty amin'i Dadafara ny zanak'i Dadafara haingana e! Ao izy mba raisiko ry Neny a! Soa mba izay mampangina azy, avia aty haingana, haingana moa e! Aza mivoaka an'ity efitrano ity fotsiny nareo a! Sao mangatsiaka any ny zazakely. Raiso moramora izy. Zay! Andray! Ary toa nangina daboka tokoa izy e! Tiany be ianao o! Eh, zay fa eo aloha nareo telo mianaka fa andeha vetivety aho zany a! Dia aza mitabataba sao taitra eo ny reniny. Eto ny tsika telo mianaka. Tsika telo mianaka tokoa moa izany e! Ry zazavavy kelin'i Dadafara. Miora fanomezana. Omena anao sahady aho satria tsy mbola tonga ianao dia efa nanomanana lainga maromaro. Ny marina niorina tao anaty lainga mihitsy aza. Jereo anefa ity ianao, zazakely tsy misy tsiny, mazava fo. Dia tsy haiko, hisy ve ny marina tsy hipoitra mihitsy? Asa aloha fa miankina amin'ny fotoana. Diso nanao andraso andraso loatra tokoa hatramin'izay mantsy. Aiza ny olona ô? Tafaverina sady dada fa tsy mahafoy, ao izy ry se mba raisiko a! Hay, ty ary e! Raiso moramora a! Mitsona e! Mitsona anao io. Dia mahafatifaty ange le zaza e! Pisopiso kely mihitsy a! Tena mahafatifaty, fa tsikaritro fotsiny hoe tsy nanahaka an-dreniny izy ity a! Nefa zazavavy. Humm, maika nanjanaka mihitsy zao se io mahita miora fa fantatro. Misy an'izay faniriana izay mihitsy ato amiko aloha e! Tena mampanonofinofy ny mahita azy e! Indrisy ry Tovo a! Tsy fantatry se tokoa mantsy ny marina. Soa ihany, ary soa ihany koa fa. Tsy nanahaka ny reniny io zaza io. Lasa saina be mihitsy koa fa aleo manova resaka. Fa oviana tokoa no afaka mody tsika ry Tovo a? Vao tonga io nge ry Rija e! Za ndray no anontanian'i se. Hay efa ato Tovo? Humm, efa tonga ry Neny e! Aa, za vao avy nanontany fodiana dia hoe afaka mandeha isika fa efa samy salama tsara ny zaza sy ny reniny. Hay kosa? Vao izany mihitsy ny resaka eto izao. Ary aleo manamboatra entana raha izany ary e! Sady izaho efa tsy maintsy hidina any Tamatave rahampitso fa isan'ny tsy maintsy midina any an-toerana amin'ny fikarohana an'ilay olona nahafaty mpitandro ny filaminana tamin'ny herinandro aho. Niseho gazety tokoa iny vaovao iny tany an! Fa akaiky an'se nga iny polisy maty iny? Ie. Dimy izahay no niaraka tamin'io fotoana io dia izy no lavo. Ny iray tamin'ilay mpangalatra voatifitra, ny iray voasambotra velona, fa ny iray nahafaty an'ilay namanay mihitsy no tafaporitsaka. Tandremo ny aina Rija a! Sao afangaro valifaty ny asa atao a! Ianao mantsy bebe foza ihany ka sao ahitana loza any! Aza manahy Neny e! Tsy manao tao foana aho fa tsy maintsy miatrika io fanaovana sava ao io fotsiny satria Isan'ny nahita mivantana an'ilay olona tadiavina. Eny ary e! Fa fohazo vola dia aleo mandamina entana fa hum leo fofona hopitaly aho. Inspecteur a! Efa ianao sisa no andrasana fa efa vonona avokoa ry zalahy. Eny ary e, lehibe ity trano ity ary. Voalaza fa ao iny mpangalatra gaigilahy iny no mipetraka. Ny marina, efa tsisy andosirana intsony raha ao izy e! Anjarantsika ny manisy ny efitra rehetra. Aa, izao ny anaovana azy an! Mandeha tsitelotelo tsika, mizara, manaraka an'ireo rihana maro be ireo. Samy manao fisavana. Tsisy dinganina ny efitra an! Dia tandremo fa olon-dratsy no tadiavinao. Ianao Rija an, miaraka aminay sy Njaka. Eny Inspecteur, ary tsy aleo ve mandroso avy hatrany e? Sao hahita hirika hilefasana eo izy? Mahaiza mampiasa maso tsara fa nahita ny fomba fiadiny aho fa fetsy izy a! Eny ary, tsika any amin'ny farany ambony avy hatrany a! Tafakatr'tsika dia izao an, ny ilany avy eo ankavanana rehetra savain-drija. Ny ato amin'ny ankavia ahy ary anjaranao ry Njaka miaro any an-dambosina rehetra a! Lasa izao! Tena tsapako hoe niova be aho vao fantatro hoe nisy fotsiny miora kely. Tsy samy mirisika be intsony aho na amin'ny asako aza. Lasa mamy aina be aho vao. Tsy misy n'inon'inona ny efitra voalohany e! Any aminao Rija? Sahala amin'izay koa Inspecteur a! Trano foana. Misy olona eny aloha be eny fa tandremo! Ah! Tena voatifitry Rija marina! Tena teo amin'ny tratrany mihitsy, nefa tsy misy hevitra andraisana azy. Rija, ataovy aloha izay hidiran'i sy amin'io varavarana akaiky an'i sy io aloha. Kay! Ay kay! Maty aho marina fa be raha very be loatra. Ny fifampitifirana anefa izany mbola tsy miato. Ary aleo aloha hidina mafy ny varavarana sao hidiran'ny fahavalo fa maromaro ry zareo izany. Ahoana no ataoko? Tena maharary aho, tsy haiko. Ho faty aho Neny a! Miora, Tovo, very irery aty aho. Ho levona miaraka amin'ny tsiambaratelo nafenina an'i Tovo aho, ary ho voafahana lalitra mandrakizay koa izy. Mifona letsy ry Tovo a! Mifona a! Enga anie mba handray fa ho ity angamba no minitra farany ahafahana milaza ny marina. Miarahaba tompoko o! Tonga soa ato anaty famelan-kafatra ianao, mametra hafatra na mamerena miantso rehefa kelikely. Tena maty le finday. Loza. Aleo mametraka hafatra. Tovo a. Tsy hanazava be amin'i se aho fa ren'i se angamba izany feo mibazo be izany. Voatifitra ary tsy mbola misy afaka manavotra. Ny rako anefa efa very dia very be. Efa kely ny aiko. Nanafina zavatra tamin'i se aho dia aleoko holazaina izao. Nandainga tamin'i se ry vola. Nanafina aho fa tsy zanak'i se Miora fa zanako. Tadidio ny fotoana fa izy ilay tovo vavy tsy natoriako tao an-trano mihitsy tamin'ireny fotoana ireny. Ary izy no nilaza tamiko fa zanako Miora. Raha tsy misy savao ao an-trano, misy taratasy nilaza izany ao tamin'izy vao nitondra vohoka. Mino aho fa mahalala ny tokony hatao sy miala tsiny aho fa nanafina an'izay fotoana. Fotoana ela be izay. Karakarao tsara izy. Tovo a! Maninona kay ianao no tsy mamelona finday e? Navesatra aho dia mba niantso anao haka tany an-tsena kanjo niantso marenina tato. Velona aza ny dry. Toa maty tokoa kay fa za variana. Aleo velomina ary aloha e. Ary maninona ary moa izany raha neny-vola no nantsoina rehefa tsy azo ihany aho e? Olona samy ato an-trano izay. Sa tsy misy laharana finday any aminao? Aiza koa ny dia hoe tsy hisy e! Misy saingy izy matory dia sao manaitra azy eo ko satria tsy haiko fa tsy dia mba lavitra azy loatra iny finday iny. Izy mbola reraka be dia tsy tiako ho tairina e! Naleoko nandany vola kely nandeha taxi. Aia, antsoy rehefa tahaka izany fa izay torimasoko avy ve no hisahiranana eny amin'ny entana mavesatra any e! Torimaso izany tafaverina foana rehefa tsy mitomany ny zazakely. Iny ihany no tsy laitrako fa mampalahelo ahy. Hay ve ianao efa taitra e! Sady lava sofina mihaino resaka kely. Tsia, aiza moa no dia hoe mihaino fa sendra mba voaraiko fotsiny ny resakareo mianaka fa tsy hoe nohenoiko. Fa inona aloha ny fidin'i Neny e? Toa navesatra mihitsy izy izany. Nitondra matavy angamba? Sady karazany mihitsy an! Inona moa anaka fa mba nisy tahiry kely tato natokako hoe hividianana zavatra hanaovana fety rehefa tonga zafikely voalohany aho e! Dia izay ireo sakafo sy ranom-boankazo ireo. Efa ela no nitahirizako an'ilay vola kely tato e! Hay nanomana an'izany mihitsy Neny! Hanao fety kay izany tsika ko! Mampalahelo ange sao dia le Rija tsy eo kosa e! Raha ny filazana tokoa moa dia hoe anaty fanafihana mihitsy izy izao e! Ie, tena mampitebiteby e! Izay no nanakanako azy tany am-boalohany fa izy mafy loha e! Hatramin'ny mody torana ary efa nataoko saingy tsy nandaitra taminy izany e! Neny ity a! Aza alefa lavitra ny saina fa andeha atao ny fety e! Miaraka mikarakara tsika mianaka sady efa elaela tsy nisy an'izany mihitsy tato an-trano. Eny e, tsy betsaka ange fa mba mariky ny hafaliana nahazo mpandimby fotsiny e, sady izay vavy mihitsy. Mahasolo le izahay tsy niteraka vavy e! Mahatongava ry Tovo izany an! Ary nisy niantso aho tato kay nandritra an'ilay finday maty teo, Ritsy ity, sady namela hafatra avy eo fa aleo henoina aloha e! Mety vita angamba ilay fidinana toerana dia niantso izy. Aleo henoina hoe e. Tovo a! Tsy hanazava be amin'i se aho fa reny se angamba izao poa-basy be izany. Voatifitra ary tsy mbola misy afaka manavotra. Ny rako anefa efa very be. Efa kely. Tapaho izany Tovo dia vonjeo anie ny fatorana tampoka. Loza izany. Koseho mafy haingana. Iny inspecteur iny Neny a! Aleo hatonina. Inspecteur a! Aiza ny zanako e? Aa mitonia aloha ianao fa efa tsy maninona izy ka. Mandroso ianao dia mivily ankavanana dia misy mpiambina eo ivelany ao dia ao. Olona vonin'ny bala no tsy maninona aminao? Sao dia sesefako bala ny vavanao vao tsapanao hoe maninona kay? Ssss! Andao Tovo a! Aa aleo aho aloha hiresaka amin'ny inspecteur dia manaraka anao eo ihany anie Neny a! Tonga dia mandehana. Rija, nanahoana ianao? Ah, ay Neny e, efa tsy manina intsony aho. Hum, mitedava ianao Rija, asa hafa fa tena tsy mety izao ka. Marina e! Tena za no ho faty tampoka raha izao foana ny zava-miseho. Humm mba fombany ihany re izany ry Neny a! Efa ela nitato fa zao vao mba misy an'izao e! Aa ka hiandry fahafatesana izany? Alao aho hiresaka amin'ilay lehibenareo fa voky taona iny. Fa izy no antitra dia nareo no tadiaviny hiara-maty aminy? Neny moa e! Tsy zaza ange za a! Dry! Ary aiza tokoa Tovo? Efa ho avy eo izay fa andraso. Ah, noheveriko fa ny zokiko koa ianao Inspecteur a! Na izany aza, araraotiko ihany ianao, any Raolona ho any an-trano. Njaka anefa mpandeha any e! Haka vola mandra-pilamin'ny taratasy amin'ny fiantohana. Aa ka! Aza manasa fa efa naloan'ilay zokiny sy teo avokoa ny lany rehetrarehetra, hatramin'ny fanafody vao vidiana aza. Hay kosa! Mbola mikarakara an'izany izany no tsy mahato azy? Aa tsy izay ka! Misy mameky azy hono dia miverina Antananarivo avy hatrany izy. Na za aza gaga be ihany ko! Ahoana koa izany ataon'i Tovo izany e? Fa misy inona? Lasa adala? Tena tsy mahalala n'inon'inona Neny. Mbola nafenin'i Tovo izany. Dia lasa tsy nijery ahy akory izany izy. Nefa mbola tsy nanary azy aho. Izany hoe ahy izany ny fahadisoana zao ko. Tahaka izay tsy nanao an'iny hafatra iny aho raha nanam-po fa tsy ho faty. Izao manana olana be telo, ratra vatana, ratra fo, adin-tsaina. Dia ahoana izany no atao? Inona no tian'i Tovo atao fa fantany ny marina? Ary aiza ny reny sy teo? Ndeha hikarakara sakafo hono izy fa noana hatramin'ny omaly hariva nandrenesana vaovao. Omaly atoandro ny sakafo farany. Nitebiteby loatra e! Rariny dia rariny ka. Tsy ato masony fa saika maty se a! Raha ny filazan'ny mpitsabo dia kely ny tsy nahavoa ny se. Vintana kely fotsiny. Andriamanitra tsy tia ratsy e! Tsy naninona ve ny ankoatra ahy? Ah, tsy nisy ka. Ilay olona ho samborina no maty fa vao nahita an'se voatifitra Njaka dia nanao izay hahafaty ilay nitifitra. Tena romotra kely mihitsy izy a! Dia tsy hiteraka olana indray ve izany amin'ny fianakaviany raha mampiakatra ry zareo? Aa, efa milamina ny amin'izany e! Ary izany eo ihany fa inona no olana mitovy aloha e? Toa hafa mantsy ilay fihetsiny teo. Ee, tantara lava be izany Inspecteur a! Hum, aa, tantarao sao misy azonao ampiana e! Na farafaharatsiny mba manamaivana fotsiny. Tena tsy misy e! Na izany aza aleo tantaraiko sy azavaiko aminao ihany izy rehetra. Tantara be izany Rija a! Olana be tokoa sady tsy tena misy azo ifanampiana e! Zay iny nandehanany tahaky ny hoe nanary ahy iny e! Azo lazaina rariny ihany ny azy. Tsy nanary izy fa mba nandinika fotsiny aloha e! Izy aza ange nanadihady ny fahasalaman'i se fa norarany tsy holazaiko fotsiny e! Le vola fanafody aza nasainy nafenina hoe izy fa ho atao hoe za. Izany hoe tsy te hahita ahy fotsiny izany izy aloha? Hum. Maka saina tsara izany izy any. Enga anie mba tsy hanimba anay ny fanapahan-kevitra raisiny aloha. Ah, minoa ahy se fa olona misaina tsara Ratofo ka. Tsy hanaotao foana izany iny. Ny ahiako fotsiny sao hamono an'ilay vadiny izy, izy nody teo iny. Izany ve tsy voasokajy anatin'ny manaotao foana ihany Inspecteur? Hoe mamono vady? Eny tokoa. Fa enga anie mba tsy ho ataony izany e! Dia eto aho miandry izay fiverenany aloha e! Lesona ho an'i Sekoa izay hoe rehefa tena ho faty vao mandefa hafatra farany fa tsy hoe voavoan'ny bala iray na roa. Izao ny hafatra niposaka ny tena tsy maty, maty antoka be. Midira moramora sao voadona eo indray e! Dia eto aloha mipetraka maka aina. Neny koa dia efa diso miferotra aina loatra ka. Efa tsy maninona intsony ange aho izao e! Mila maka aina dia izay sisa. Ny anao moa tsy izany foana. Ny ahy nefa hatsatra kely fa sady reraka be io. Ary hono hoa. Marina ve ny ato anatin'ity taratasy mivola efa elaela ity? Ary ianao toa misavasava ry Neny a! Tsy hanananao zo ange izany e! Aleteo anatin'ny lohanao an, fa rehefa hoe reny dia tsy maintsy misava fa mba mody tsy miteny fotsiny fa rehefa tojo iny taratasy iny aho an, tsy afaka nangina intsony. Ka aza be olakolaka fa valio, marina ve ny zavatra voasoratra ato? Voafitaka hatrany am-piandohan'ny tantara izahay ry Neny a! Tsaroanao le tany an-tanàna iny e? Saika hiteny aho fa tsy vaky mihitsy moa ny resaka. Izany hoe mazava mitovy izy ankehitriny dia iny izy tsy miraharaha anao intsony? Tsy tena mazava aminy matoa izy tsy nitodika taty e! Efa voky lalitra iny ihany dia mino izay fomba filazany vola. Efa mifatratra aty amiko izao ny ratsy rehetra fa fantatro. Zavatra efa maty paika anie ny vola sady tsy namaky ity taratasy ity izay Tovo. Mila miresaka nareo roalahy fa tsy mety izao e! Mba marina e! Nareo no tsy afa-misaraka fa tsarovy tsara an! Vady izany an mety soloina, indrindra rehefa hay hoe olon-dratsy izany. Sao dia adinonao aza f'efa misy miora ange e! Efa miha sarotra hatrany ny raharaha na efa sarotra hatramin'izay aza. Ka aiza ve dia efa ho herinandro izao ianao no narary dia izy tsy hita, nanatitra iny izy dia izay. Alefa ho hita eo foana ry neny izay atao a! Aa fa anaovy sakafo aloha fa tena noana aho izany ka. Aza manamoramora zavatra Rija fa mafy ange izany mpiray tampo tsy mifampijery izany e! Efa niainako izany dia tsapako. Dry! Fa nga koa Neny efa nanana zanaka tamin'i dadatoa? Vonoiko eo anao Rija fa dia miteny aho izay a! Mba misangy re ary Neny a! Fa eto aho vao tonga saina fa misy zavatra tsaroako tokoa e! Inona no tsaroanao tampoka teo ka? Ilay gisa be novonoinareo tamin'ny vola tany an-tanàna iny e! Matimaty foana. Tena matiko ity androany fa mihanihany ahy loatra. Tena efa ho iray volana izay ry Neny fa tsy nahenoana vaovao mihitsy i Tovo a! Antsoina tsy misy mandray. Za koa tsy sahy miantso an'i Vola sao vao maika hanahirana. Sa tokony hiakatra any aho? Humm! Tsy mahazo miakatra any ianao. Tsy mahazo mitondra fiara amin'izao hainao izao ianao. Io aza vao mihetsika kely dia valaka ko hitondra fiara an-jatony kilometra indray e! Ka tsy hitako ange ry Neny izay atao e! Hum! Izao an! Antsoy Vola dia aza manontany sy miresaka afa-tsy izay mety ho hisy an'i Tovo ianao. Sao hanimba zavatra efa mitady ho potika eo indray. Omano fotsiny sofina fa hum! Mety hivazavaza be iny izao a! Fa omanina ny sofina e! Enga anie mba handray fotsiny. Allô? Salama Vola a! Volavolana inona e? Izao aho le teo anaty lohanao tsara Rija a! Efa nanimba ny fiainanay ianao dia miomàna hizaka ny vokany. Nanimba anao ahoana anefa e? Ny tokantranoko ka! Raha tsy ianao tsy lasa mpisotro be Tovo, raha tsy ianao tsy lasa ady lava ny ato aminay, ny tsy fahaizanao manidy an'io vavanao io. Anontany anao fotsiny no antony iantsoako ry Vola hoe aiz Tovo a! Tsy raharahako izao ny tadidio tsara e! Tsy misy irarahiako an'izay Tovonao any ary sahako mihitsy aza ny mamono an'iny. Tsy mahalala an'i Vola ianao? Hifankahita kely tsika an! Vola a! Aza miteniteny foana moa ianao e! Raha ianao no miaina amin'ny mahazo ahy dia tsy hampangina mihitsy ianao. Fa tadidio tsara hoa iny tovotovinareo iny raha mitohy izao ho fatiko iny! Kay! Apetraho Tovo a! Allô! Allô! Tapaka le antso. Toa tonga tamiko Tovo dia namono azy fa nare olona voadaroka teo. Loza koa izany ataon'i Tovo izany an! Tsy ary nisy fianakaviana namono vady tamintsika. Ka lasa misotro loatra ange hono izy ry Neny e! Tena vaky ny lohako fa tsy hitako intsony izay hatao. Lasa enjehin'ny eritreritro aho izany. Aleo fa miakatra any isika rahampitso dia mifanatrika mivantana fa tsy laitra intsony izao. Mandeha taxi-brousse na mijanona. Asakasakao. Ao Motovo a! Aza atao an'io moa fa marary e! Maty daroka fa oka ho azy ay! Tsy efenao ve ny teny teo fa hoe na hamono aza hahavitanao e! Hein! Fotoana mety izao dia alefaso fa miandry aho! Ao Motovo a! Ao moa fa lasa fotsiny iny a! Tsy mahavita an'izany ahy e! Ary tsy efa nolazaiko koa moa ianao tsy handray antso intsony vao Rija miantso e! Hein! Tovo a! Manan-jo handray vaovao momba anao ange ry zareo mianaka any e! Miasa saina aminao sy ataonao atsy Tsy raharahako izany! Sady izao tsy hainao ara fa tsy nahalala n'inon'inona Rija tamin'ireny fa any hadisoana! Dia mba resaho izy fa miraharaha anao. Miraharaha asa miraharaha ny zanany e! Hein! Ataovy mazava tsara ny resaka fa tsy zazakely aho a! Raha niraharaha ahy izy, namoaka izany hatrany am-piandohana fa tsy efa nihevitra azy ho faty vao nametraka hafatra. Tsy haiko intsony Tovo a! Tsy haiko intsony e! Fa amiko a! Tokony hiresaka aminy ianao fa tsy mandositra azy tahaka izao. Hiresaka ahoana koa e? Tsy ny famonoana ahy akory no hampisinda ny alahelonao azy ihany fa jereo ry zareo e! Zaza anaovana mody malefaka eo sao vao mainka hampitombo ny hatezerako anao a! Raha mba fantatrao mantsy fa miandry kendry tohana aminao fotsiny aho fa zeraintsika drodroka eto androany. Miseho anao ho lela loatra mantsy ianao. Lasa jereo ny zanakao fa mitomany e! Tovo a! Aza manao tena marary moa e! Miala ianao jereko azy rehefa tsy hijery. Mialà eo! Mandreraka. Tena hitadiavako hevitra ity fa tena mandreraka. Tsy ampafiry ny efa natao ity e! Mioro, mangina fa efa atao tsara tambitamby ndry a! Zany a! Tena toto ny saiko fa tsy haiko izay atao. Tsy haiko intsony. Maninona anefa raha aterina any amin'ny Ritz ity zaza ity dia hita eo izay tiany atao e! Ho any maraina ka. Fa fenina ny vola fotsiny hoe hoentiko ny zaza. Mila mandeha miadana fotsiny. Ny sakafony atao misimisy. Rehefa eny aminao Miora dia mangina be mihitsy. Hum. Ka raha lahy indray ny ve tsy ho tiany aminao e? Tsia. Fa izao a. Hiala maraina eto aho fa ho any amin'i Rija hiresaka aminy tsara aloha. Mino aho fa mbola eo nareo mianaka amin'ny fiverenako a. Eny ary. Mino aho fa mahalala ny tokony hataonao ianao. Matoky anao aho. Ary izaho koa mahalala ny tokony hataoko fa aza matahotra ianao e. Fotoana nararaotako tsara io. Rehefa tsy vita amin'io dia tsy vita intsony. Ianao foana no ampiferitr'aina eto. azahoana toerana tsara ndry aloha. Andeha tsika. Aza manahy fa arovan'i dadatoa tsara ndry an! Any amin'ny dadintsika dia hita eo izay atao. Zany zanako an! Voay lo ty Tovo a! Malaky ianao voay ty! Voay hoa ty! Aza mitabataba ianao Vola! Ary za tsy hanokatra an'io zany fa hevitra efa tapaka ny aty! Tsy manao ratsy aho akory! Aza entina ho any ny zanako fa petraho! Aza anaparanao ny hamavanandohanao ny zanako! Ianao nefa simba ny zavatra sotroinao any! Zaza ray volana ange io Tovo e! Mila mahita ny rainy ty zaza ity! Zay fotsiny! Aa voay ty hoa! Moa za koa mila miresaka amin'ny rainy dia zay! Sady aza manahy ianao fa any ny reniko hikarakara azy mandra-paha. Miangavy moa Tovo a! Aza entina izy fa zaza ange io e! Tsy hahazaka lalana lavitra be tianao hitondranao azy akory! Efa tao an-dohako izany fa aza manahy ianao! Tsy ianao indray no hampianatra ahy an'izany! Zavatra hafa mihitsy no hainao fa tsy izany! Manao ratsy no hainao! Manakorontana fiainan'olona! Vehivavy tsy misy dikany! Mifona moa Tovo a! Aza entina moa izy e! Miangavy re e! Tena mifona Tovo a! Tovo a! Aza entina moa izy e! Miangavy a! Tena lazao izay tianao ataoko Tovo a! Ataoko fa mijanona aloha! Ny ialana eo akaikin'ny fiara eo aloha no tiako ataonao izao! Efa nainga aho. Izay mantsy e! Izay mianaka. Mirary soa anao dia aza manahy fa tsy ela izay dia miverina. Inoako fa mbola hitanay eo ianao raha tsy matin'ny feletanaina. Tovo a! Tovo! Samy ianao! Lasa Tovo! Lasa! Nefa le fiara! Lasa ry zareo! Le fiara nefa! Lozako marina! Ahoana ny atao e? Tsy haiko! Tsy haiko! Maty any ny zanako marina mafy! Ah! Aleo antsoina dia lazaina ny marina na mety hahafaty aza fa tsy maninona ka! Maty aho zanako raha maninomaninona any! Ah! Dry! Ah! Izany any an-trano izany ny finday fa tsy nentiny! Maty aho! Tena ohatran'ny tsy nisaina ihany aho nitondra an'io raha taty ka. Fahasorenako amin'i Rija mibetsaka dia ny zaza no lasa lasibatra. Nefa heloky ny rainy tsy heloky ny zanany. Fa inona tokoa moa ny helok'i Rija raha dinihana ny tantara nefa e. Izy tsy nahalala akory fa voafandrika aza. Raha fakafakaina aza dia izaho tsy nampahafantatra ny diso. Efa niaraka ela tamin'i Vola fa mbola tsy nolazaiko tamin'i Rija mihitsy. Aleo miresaka tsara amin'i Rija rehefa tonga any. Na inona na inona mantsy fiodiana tantara dia iny rahalahiko foana. Tsy misy mahasolo. Mamela azy ny mety. Ela izay nitokonany izay. Hay, mitomany Miora. Reraka sady angamba. Sa noana? Aleo sadabaginina aloha dia atsy Moramanga atsy no mampisakafo azy sa ao milamina tsara. Amin'izay sady manolo azy koa fa mety mando izy. Ao mantsy izao no tanàna akaiky indrindra. Mangina Miora a! Efa hijanontsika atsy aloha atsy. Izany a! Oh, oh mangina ny zanako fa eto dada. Tena tsy mangina izy marina fa reraka loatra angamba. Aa, aleo raha izany mandeha mafimafy fa efa telo kilometatra sisa io raha misy. Aleo ampiakarina ny varavaram-pitaratra dia mba tsy heno be any ivelany ny feo. Izay. Miora mangina moa e! Efa hijanona ange tsika e! Sady efa mba miezaka mandeha mafy dada, efa kely sisa sady efa tafiditra tanàna aza tsika. Eto amin'ny tobin-dasantsy eto angamba no hijanona fa eto mba efa misy mpivarotra sy misy malalaka tsara. Nefa hum, aleo miakatra ery amin'ny hazo midoroboka ery, eny no mijanona. Aleo mandeha mafimafy any fa maty fa tsy mahazo intsony ny aah! Tena reraka aho zany ry neny amin'ity mandeha taxi-brousse ity ka! Aiza ve rangahy ka tsy afaka manao an'izay tiana atao mihitsy. Tsy mifidy mozika, tsy mijanona maka sary, sady efa firy izao mbola eto Moramanga foana. Ka ianao efa nomeko safidy hoe na mandeha na mijanona ange e! Tsy misy hanaovanao an'izay sitraponao ka hoe efa marary izao ianao mbola hitondra fiara ihany. Amin'izao raha nitondra fiara dia nijanona teto amin'ny sampanana efatra teto isika nisakafo. Mbola afaka mijerijery tanàna kely fa i Neny tena tsy. Aa, tsy adalainao amin'izany aho e! Rehefa sorena ianao dia lasa miverina maka fiara. Hum, efa ampahatelony sisa ny lalana vao mody miteny an'izany io. Za ange raha mandrara anao tsy hoe masiaka ry Rija e! Fa tsy tiako ianao hanao lozam-piarakodia dia naleoko nandrara. Raha izahay indray aza eritreretin'i Neny hanao an'izany ka! Na izaho na i Tovo. Ity lalana ity tsy ampahafirin'ny efa nalehanay hatramin'izay. Tsy mahafaty anay ity ka! Hum. Aza manao an'izany ianao fa ny mahay rano ihany no maty an-drano zanako a! Sady asa raha mba hainao fa ity no isan'ny lalana itrangan'ny loza matetika. Dre. Toa mijanona ange tsika izany e! Misy zavatra itangoronan'ny olona ry aloha be ry. Sahirana ny fiara vao afaka mandroso, lozam-piarakodia io izany e! Hitanao? Ratsy hoa ity lalana ity. Mandehana miadana fotsiny sôfera sao hikitika olona eo ah! Dia tohizana ny lalantsika sao ho tavela ela be eto indray. Toa fiaran'i. Oka aloha sôfera azafady ah! Hivoaka mihitsy aho aloha. Loza fa toa fiara mitovy ilay tazako teo. Haingana ianao Rija fa maika ireo olona ireo ah! Misisika be koa ilay olona. Azafady e! Azafady aloha e! Mba omeo lalana azafady e! Azafady e! Izay fa mitady ho tafiditra aho. Loza marina! Loza fa mitovy mihitsy ity. Aleo ihany tany ity mpitandro ny filaminana ity aloha fa tena azy mihitsy ity. Azafady ranamana, fantatra ve ilay olona tato anatin'ity fiara ity? Maty aho marina. Tovo io. Maty aho. Tovo ah. Maty koa za Miora. Tena tsy zakako ny lohako. Marary mafy atampoka ato io. Ahoana ny ilazana an'izao amin'i Neny? Ahoana ny hiainanay an'izany? Aa, aleo mandeha any aloha ka. Neny a! Ahoana Rija? I Tovo sy Miora no tao anaty fiara tao. Andriakaiky ô! Sarotro Neny a! Maty Tovo. Ny hatreo zaka ihany fa ny zazakely maty niaraka taminy. Tsy nampoiziko ho vita ny nitondra ny zanako hiaraka aminy raha tsy izany tsy vitako ny namono azy. Manenina aho. Voasokajy ho loza tahaka ny loza rehetra ihany nahazo azy ireo nefa dia fanahy iniana tsotra izao. Saingy rava tanteraka ny fiara ka sarotra ny nahita an'ilay fisomparana kely dia kely nataoko. Tsikarotro ihany nefa fa tsy mbola mipetraka i Rija fa mitady ny marina hatrany. Ary ela io vao ho afa-po. Vola a! Efa hamono ny razana ny olona fa tongava amin'izay ianao e! Efa ela ihany ianao no tao an'efitra tao, ny olona efa vonona. Tamy ary Neny a! Shh! Neny a Neny! Maharikoriko! Izy daholo no fototr'izao olana rehetra izao, hatramin'ny kely indrindra ka niafara tamin'ny fahafatesana. Tao variana be Rija e! Lasa saina fotsiny ary Neny a! Tapitra eto izany ny dian'i Tovo sy Miora. Tsy mampino. Mafy no maty fianakaviana fa mafy noho izany ny very olona akaiky anaty loza. Tsy hoe lozam-piarakodia ihany fa na trano may izany na olona maty an-drano rehefa hoe maty tampoka. Lazana tao anatin'ny raim-pimaso. Tsy nanana fotoana hitafana farany. Marary izany ry Neny a. Mafy ny tsy nomena fotoana nialana nenina akory. Eh, efa izay ny lahatra Rija. Misy ny zavatra tsy azontsika ikatsahana fanazavana, isan'ireny ny fahafatesana izay marary foana na tsy ampoizina na efa fantatra fa ho avy. Ekena fa marary izao. Olona efa miandry aina ho tapitra aza mbola mahalatsa-dranomaso. Maika fa isika an'ialahy tiana tampoka, olona tsy narary tsy narofy saingy tapitra ny anjarany dia izay. Tsy misy iadiana varotra. Tadidio fa raha manana finoana ianao an, manitelina ny anisan'ny tsara. Na izany aza ry Neny a, misy tompon'andraikitra avokoa ny zavatra rehetra, na mivantana na ankolaka fa tsy tongatonga ho azy. Fa inona no tianao ampidirina Rija? Hoe nisy namono ô? Rehefa manao resaka ankolaka ry Vola dia aza terena hivantana. Tsotra ny zavatra lazaiko anao, na inona na inona zavatra nitranga dia ho fantatra mazava eny ihany. Hanolo-tanana anao mihitsy aho satria na za aza maniry hahalala ny zavatra marina fa tsy ianao irery. Dia miara-mikaroka eto izany isika e! Mangina moa nareo fa tsy fotoanan'izany izao e! Resaka mbola atao rehefa vita fandevenana izany. Ny eto aloha miatrika ny razana efa tsy hiverina intsony. Ka tsy hitako intsony ange ry Neny no resahana amin'izany e! Ny famotorana efa vita fa loza tahaka ny loza rehetra ihany nahazo azy mianaka. Polisy ary vola sao tsy fantatrao izany? Fantatro tsara ka. Manana ny fomba fikarohako ary amiko ela vao hikatona io raharaha io. Manàna faharetana fa hifampitady eto izahay sy ny olon-dratsy. Shh, mangina nareo fa mitodika mijery avokoa ny olona. Ahay Rija ihany e! Inona ny antony iantsoan'i sefo se ange araka ilay vao niresahana teo mbola tsy miverina miasa e! Ilay se vao naratra iny ny anton'izany, moa se koa reraka avy nandevina? Hay, resaka hafa mihitsy e! Mihaino an'i se ary aho e! Raha momba an'ilay loza nahafaty an'i Tovo dia tsy amiko se no miresaka fa amin'ny tompon'andraikitr'i Moramanga. Na farafaharatsiny amin'ny kaomisera fa izy no mety ho afaka miresaka mivantana any raha misy tsy mampandry saina ireo tompon-kavana vono loza. Eny e! Manaiky aho fa manana fifandraisana any saingy mijabaka andraikitr'olona ange izany Rija e! Sady raharaha efa mazava iny. Valifaty amin'ny namotehina ny fiainanareo ahoana ny tian'i se atao nefa moa e! Humm! Tena sarotra be zany Rija a! Hafa mba hoe teto le raharaha? Na zany ary efa arako ny tantara de ho hitako eo a! Hanandrana hiantso an'i Neny aho fa tsy mampanantena be an'se akory a! Eny ary e! Mampita vaovao eo ihany aho e! Humm! Tena mitady hanao tao foana ihany Rija zany a! Na zany aza aleo andramana ihany antso ny kaomisera dia ho hita eo. Allô lehibe, ie za ihany ty kaomisera, misy zavatra sarotra iangaviako anao e, mino aho fa azo atao satria sarotra noho izany aza no efa nataoko noho ianao. Mahakasika an'ilay loza farany tany iny no misy fandaminana kely e, asa raha Azo eritreretina hoy ianao. Tsy ara-dalàna ilay izy fa rariny nefa e! Eny e! Haiko fa tsy miandraikitra voalohany ianao. Na izany aza ianao no lehibe ao dia mba afaka mandamina. Raha azoko tsara izany dia hoe nisy vono-olona tao fa tsy fantatra mazava izay tompon'andraikitra? Marina izany. Ny mamantatra ny olon-dratsy mora foana fa ny manaporofo olo-meloka sarotra. Mila mitady porofo izany. Hay, mety mihitsy izay. Aleo tsy mivoaka aloha izay resaka izay ndrô hamailona vanin-doza e. Hevitra mety izany. Lazao vaovao ihany aho e. Raha azo atao dia atao ka, mety hisy fomba hampitenenana azy ihany aloha raha izy no olona voarohirohy voalohany. Aleo fa hiresaka mangingina izay dia miantso anao koa aho rehefa misy azo atao e. Misaotra be dia be ary e. Hum. Hilamina ihany ity raharaha ity. Aleo antsoin'i Rija dia lazaina azy ny tetika. Rija a! Rija a! Aiza ianao e? Efa renao ny vaovao ô? Efa nisy niantso anao sa mbola tsy nisy? Le resaka vola voasambotra izany zao. Aleo aloha hodiana fanina. Mbola tsy naharay antso mihitsy aho ka. Fa misy inona ry Neny a? Vaovao ratsy sa tsara? Niantso teo le commissaire ao Moramanga fa nosamborina hono vola. Tsy azoko. Voasambotra ahoana? Tsy azonao sa hodiana fanina e? Izy hono angamba no nisompatra ny fiara nentin'i Tovo. Ka zay nge alefa nolazaiko an'i Neny fa misy tompon'andraikitra ny zavatra rehetra e! Ary mendrika andraisana sazy na ankolaka na mivantana no anaovana zavatra iray. Zao tonga ny fotoana hijinjany ny zavatra nafafiny. Hum, ela nitoratorahana tokoa izy ka nahavono tsy fitoraka. Raha mba hainao fa tsy mbola vaovao mazava izany hatreto. Tsy mbola afaka tazomina maharitra akory izy fa voarohirohy fotsiny. Hum, dia lasa saina indray ianao Rija an! Tsy olana miditra, tsy olana amin'ny vava dia izao foana ianao. Asa atao ahoana mihitsy? Nanontany tena fotsiny aho hoe aiza izany izao ny fonja misy azy sa mbola tsy any am-ponja fa voasamborina fotsiny? Mbola polisy eo Antananarivo hono no mitana azy fa ny tsy haiko hoe alefa aiza tokoa moa izy izany sa ao ihany? Arakaraka io e! Fa handray fiara aloha dia mba hijery azy kely ihany e! Mety handrariny eny fa mampitony ihany ny mijery azy dia mba aleo aloha jereko any aloha. Ao fa raha izay no ahafahanao mamadika pitsy dia mandehana. Tandremo fotsiny manaotao foana any sao ahitantsika loza a! Aza manahy neny fa hanipy teny aminy fotsiny aho fa tsy hiady akory e! Andeha izao aho sao tratra hariva dia tsy tiako. Tongava soa ary e! Ary rehefa miverina ianao dia manatitra any ambanivohitra amin'izay fa efa tony tanteraka ny teto, handray ny fiainana mahazatra ahy. Dia aza adinoina mameno solika amin'ny fiaranao. Eny re ry Neny a! Ary aiza ny akanjoko teo? Aleo manao mafana ihany sao mandrivotra eny an-dalana ka mangatsiaka any. Tonga handatsa ianao sa tonga hanao inona aty? Tsia an. Tonga hametraka teboka fotsiny aho. Itsika niandohan'izao tantara izao dia eto tsika no hamarana azy. Hanao veloma farany aho ary mino fa tsy hihaona intsony tsika. Ka za ange tsy namono an'i Tovo akory e! Tena marina izany ary sahako lazaina eo anatrehan'Andriamanitra izany. Iangaviako ianao aza miteny an'izany Andriamanitra izany fa fidina ny vava manonona an'izany e! Mila vava vonona hiova fa tsy vava sendra latsaka tany anaty lavaka fotsiny. Efa mafy ange ritsy izao zavatra mahazo azy izao e! Ka tsy misy azoko atao ry vola a! Mahalala ny zavatra nataonao ianao ary mahalala fa sarotra ny mamoaka anao ato raha izay no andrasanao. Aleo lalaovina eto aloha ny fony ity. Farafaharatsiny ara mba lazao hoe ahoana no nahatonga voaray tato nefa le loza efa mipetraka fa tahaka ny loza rehetra ihany e! Nefa nivadika tampoka indray. Tsy haiko e! Ny anjaranao angamba sisa dia manaiky hoe mendrika anao io sazy io raha ny zavatra efa nataonao hatramin'izay. Mety tsy namono azy mianaka ianao nefa tsy misy azo amoahana anao. Mety hoe tsy rariny izao nefa nisy hatramin'izay handraisana ny sazy. Izay fandeha. Mirary soa anao hahatontosa ny anjara sazy mendrika ny zavatra vitanao nampisafotofoto ny fiainanay hatramin'izay. Izay niafara tamin'ny faty olona. Mahazo mahatoky anefa ianao fa ny any anatiko any mahalala hoe olona tsara ianao. Ary ianao tsy hahafaty azy mianaka mihitsy. Tsy hahavita hanao ratsy ny zanakao ianao. Fa ny fantatro, raha misy ilànao dia lazao ahy foana. Dia miala tsiny tamin'ny vava mahery nilazaiko anao hatramin'izay fa. Ankehitriny tsapako mavesatra loatra ny lanjainao nefa tsy ianao no tompon'andraikitra. Rija, Izaho no namono an'izy mianaka. Lazaiko anao izany mba tsy hihevitra ianao fa anao ny hadisoana. Tsy nampoiziko hitondra miory Tovo dia nifandrihako ny fiara. Kinanjo nentiny nanaraka azy. Dia izao. Hum, dia izay teny izay no nandrasako taminao teto. Izaho no namono an'izy mianaka. Lazaiko anao izany mba tsy hihevitra ianao fa anao ny hadisoana. Tsy nampoiziko hitondra ny miory Tovo dia nifandrihako ny fiara. Kinanjo nentiny nanaraka azy. Dia izaho. Rija, hay fandrianao an! Tsy vanona ianao e! Hay noraisinao feo daholo ny resaka natao teo rehetra an! Inspecteur a! Teneno kaomisera fa ananako ilay porofo, am-pelatanan'izy ireo izao ny olo-meloka. Tsy vanona ianao Rija a! Tsy vanona ianao e! Anjaranao sisa no mandinika hoe fa naninona aho no tsy vanona? Veloma ianao! Hafatra farany hoe diso ianao raha misaina fa ianao ny olona nisaina indrindra tao anatin'ny tantara, misaina ny olona rehetra fa ianao fotsiny tsy misy fanahy. Mirary soa anao ho lava velona. Zay ianao vao tena ho voasokajy mazava ho olo-meloka. Natolotry ny. Orange. Savony Zinta. Vadin-jokiko. Zandrim-badiko. Tantara mitohy nosoratan'i Zara Ainga. Novelomin'i Zoma Aminirina, Ralala, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa sy i Nanja. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Art. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto. Vous êtes amateur.